Miloko. Satria ny olona miteny hoe tsara be le rehefa ao dadabe ozy izy ny olona. Ao anatin'ity aizina be ty, tena aizina be. Tamaly ary aho mijery télé, tena marina. De tamin'ny voalohany aloha zany tsisy le izy satria tsisy jiro. No niverina le izy, jereko, mbola maty nga ny jiro moa. Ay, le mpanazatra Sénégal ny teo, de ohatra nitovy an'le jiro maty ihany izy, sady le dala nanao masque mainty be, raharaha be zany. E, le namantsika nge tsy nilalao moaly izy io, ny tratran'ny Covid. E, de zao a, inona moa, ampatsiahivoa raha fa avy eo le toetsaina kely am'le hoe ny fa fialanatsiny tsy mahafamarary zany. Fa zao, nandinika biby aho, hitanao, ohatra hoe ny alika na ny amboa na ny kiova, tsy maintsy io ihany no voateny voalohany, satria io anie ny tompo tanàna aorian'ny olombelona. Marina ianao nga mahalala izay ataondreo raha tsy eo anao, mahalala izay ataondreo nga ianao raha tsy eo anao. De ny alika zany, jerevinao a, ny mahakamo aminy aloha de izy manao maloto eny rehetra eny, tsisy rareny an'izany. De ny sasany ara mihinana maloto ny sasany, ohatra mety amin-dry zareo le izy. Ho anareo vehivavy mpanoronoroka alika tsony. Ka mahafatifaty le izy. E, de mila diovina, mila diovina. Saka koa e, zay tianao. De ny alika ihany koa mahavariana am'le hitanao rehefa le hitanao rehefa le andramo e, hitanao rehefa le zareo le araka zany hoe mafanakibo le ray zany, de iny le fofony iny arahan'le ray mahazikaiky be mantsy, de ataon'izay ataony eo. Izy indray nefa ny tena olana aminy de ity: na firy izy miaraka eo, mpinamana izy eo zany, le hoe tsombotry miaraka ihany koa, ohatry ny ambony ady taolana avy ao, fipazanao taolana tokoa izy, ka raha vao tsy mitovy isa amin-dry zareo le izy, tonga de rombo be, ady. Fa maninona zany dabe rehefa ohatrany hoe manao ohatra ratsy ny olona de ny alika foana vao teniteny ohatrany hoe ohatry ny alika? Tadidionao a, fa ny fankahalana sy fitiavana mifanakaiky be. Azonao an-tsaina zany ny maloto sy ny madio mifanakaiky be, ny zavatra tena tiana sy ny mahakamo mifanakaiky be, amy 200 metatra eo ny elanelany raha misy e. Elahy nga elahy tsy efa nieritreritra zany ko. De rehefa avy eo mahavariana, raha ohatra ka enina ny isan'ny amboa, de tsy pazanao taolana enina, inona no mitranga ozy ianao? Mbola mifandrombaka. Mbola mifandrombaka ihany izy kely, tsy mba mamindro, ary ny alika mahidry laoka-kerinama zay zao ny amboa. Mbola misy koa ny piso, ny na ny posy na ny mimi, ny saka zareo reny ndray a, izy aloha navoky izy nanaona de miao foana, miao miao foana no fanaony saka, navoky nanaona de tsy mambakavaka zay foana ny azy. Na saka pelaka na tsy pelaka. Iny indray tsisy dirako iny zany, de milazanao zay aoka tsy ampidirina am'izany sakany. De rehefa avy eo, zavatra mahavarina izy ndray, tsy mba manao maloto etsy sy eroa, fo omenao taorana izy de eo ihany. Kanefa raha ohatra sendra misy fofona maloto ny hafa hitany any ho eny a, na ao an-trano, an-tokotany, de ozy izy hoe: "Ay, eto koa izy zany efa navelan'ny commune anaovana", de mankeo koa izy, ny saka zay. Ny saka indray a, de matory lava izy, tena matory matory, rehefa noana izy vao mitsangana, rehefa mihinana ohatr'izay ny saka. Ny akoho ny indray, ny akoho indray a, omenao zay sahaza azy izy, miratsy nofo, asainao miroaka etsy eroa izy, lasa tsara ny akoho indray a. Tsy hita be ny ihany. E, akoho lampiady izy, tompony ohatran'ny mpanjaka, akoho fakana Sady nofo. Mitodiky mpanjaka. Ah, akoho fakana nofo izy a, manondro tondrony fitombenana ianao, nefa ianao hanome soa azy. Efa hitanao reny eny amoron-dalana, de le iny le tsikony iny sy le lavaka be le todika zareo, ohatratr'izany ny biby. Jereo koa nefa ny vitsika, mahavarina eto ny vitsika. Eto ny vitsika. Be aloha zany. Feo aninona zao zany? Ao fokosakanina, fokosafonina e, azafady tompoko, mbola miteny ato amin'ny radio a, fa mazava azy fa tsy miheno radio anao zany. Ny vitsika io, jereo ny vitsika mavitribitrika, kanefa tena miaro hatrany ny mankafy ny fitondrany e. Ny vitsika hita miara-dia, hita mifankatia, ta miaraka roa, telo, efatra, mitona tia mavesatra ny hafanana am'izany tsy ahoana, ny antsika mamanala tsy ahoana, ny rivotra mifofo tsy ahoana. Fa de miezaka daholo zareo ombieny ombieny mba mihetsika ho an'ny firenena. Efa nahita firenena mihitsika. Efa nahita miara-mirona ry kala iry vitsika. Raha ary amin'ny 10 metatra ny tatialy a, de tonga any ny vitsika, tsy hainao na nahalalany azy raha misy tantely kely anankiray. De zay anaka tsika olombelona koa de tahaka an'izany, misy vitsika amitsika. Hainao izy zany tsy eto izy de tsy taza maso, misy vitsika. Ohatra hoe? Andro mpanjifa e, ohatra zany. Ary ny tombony any vitsika nefa mihoatra amitsika, ny vitsika afaka midina an-dalambe am'izao. Efa nahita miaraka foana izy. De ny tantely mbola resantsika manaraka, ny kakana koa zany mbola raharaha be. Kakan-doroko antanio androloha maiky tony ka ny kakan-doroko zany mody malemy zany fa mamaky baingy zany, ohatra tsika olombelona ihany, kakan-doroko mody malemy fa any le tsy e. De ina koa ny akoho? Miolombelona misy akoho e, amy 3 tolakandro manainga tongotr'ila tratra ny masoandro de mitanilanila ambany laingo mena, de tsy mahalala tena fa maneno kely, manakely feo mitady andry zareo reo akoho vavy zay miaritra manavy miandro motaingenana, kanefa de tsy iainana fa de tsy mba nataony akory, fa satria izy marary saina, latsa-pitiavana, de ny feony ozy izy eo e. Zay ato amitsika izy moa rameva, de misy de misy mpitekateky ato e. De ina koa le teo? De ny amboa e, ny amboa ny tena betsaky eto e. Tsika de misy be manatoetra an'amboa miady taolo, ary nefa tsika rehefa mba omena tsika ny vola zany de e taky eny toy zay anaka. Ina koa le biby ndresahana teo? Ny saka e, saka ny tena betsaky eto e, miao izy, meo foana no fataon'ny olona, navoky nanaona de tsy mba miolon'olona, de mangata-bola de tsy mba mety tola ny vola zay anana, de tsy mety fa tsy anana ny any anaty posy, de lazainy oka le tsy zay fa lava loatra le ty. I feel good. Limitation à deux vitesses. Ainonao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivatambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany. Rivotra hitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gotlib, Eric, Honora, Francis Dubo. Ny fandaharana nefa dia tsy mialon-draha. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e. Tsy mandeha amin'izay laonina fa tianareo foana e. Mahasana ny tontolom-piainanao. Orange. Vaovao be! Andraminy Gino Icy izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Aruna, téléchargeable sur Google Play, achetez et vendez comme jamais auparavant. Vous avez un projet qui peut faire bouger les choses? N'attendez plus. Soumettez votre candidature sur startupper.totalenergie.com. Ie, miarahaba antsika rehetra, lasa moa dadabe teo dia Goty indray miaraka amintsika eto a. Efa lasa sady izy teo. Tsy hitako raha ngano nandehanana teo, za mipetraka aty. Efa lasa any. Ah. Zay a. Tsy hitako ny nandehanan'ny lery teo. Ao ty apa aseo kely eo, aseontsika rehefa maraina, rehefa avy eo ataontsika aloha zay lohaloha hevitritsika zany raha ohatra ka. Ialana tsiny aloha zany fa misy tsy fahatomombanana ao. Ay. Dia entina tsisy mandeha mihitsy ny radio fa afaka mijery mivantana tsara nareo. Entany Fa ny radio namana. Onja tsy mandeha. Misy Ah, ah. be dia be ny tapaka daholo. Avy any tekateka eny mahatonga zany ve? Ah? Teka, ouais. Zay daholo mihitsy ny tenen'ny olona satria misy. Compagnie créole. De Ny tsy azo atao hoe tsy maninona zany aloha. Tsy azo atao tsy maninona Ato zao zany mandeha aloha fa ry Ampandrinomby. ry atsofinondro koa no tsy mandeha. Ambandia. Miresaka Eno a, zay mitsy miresaka resahan'ny olona jiro sy rano manko a. Miandra. Le alao le izy atao hoe jiro le jirama. Talatama. Le miresaka an'le izy moa zany efa ohatran'le mofo gasy ramanonaka reny. Radio mihitsy tsy mandeha. De zay de samy mijery sary eto fotsiny zany. Ty zany aseho lesy ny kasety koa. Misaotra an'le nanome ty kasety ty a, de mbola misaotra ny iny zao a. Kasetiko anankiray namen'le rangahy zay mitondra lohateny hoe Ramose Sarla. Sy ny an-dRamose Sarla ty eo ivelany eo amin'iny, eo amin'iny, eo ambadika, le eo ambadika, eo ambadika iny, ataovy akaiky eo. Io ty sy ny an-dRamose Sarla. Matahotra ny ankizy lehibe zao mahita an'io a. Iny tany amin'ny Ramose Sarla ry havana, fa ny olana amin'izy ity, ny ambadika ohatran'ny tsy de mandeha tsara. Ty zany zao a, ny zozo be resaka de ny dossier resaka efa nahazo tany amin'ny Ratoanina le misy alefako eto reny a, de any amin-dry Didi ihany koa sy Victor. Ui. Moko. Fa maninona ho any dadanareo ny ataoko hoe Victor foana e? Za gagako sady tsy De efa misy koa any. Ny ankoatr'izay moa any vaovao maraina moa zany a, dia ity Larissa ty no namako miteny hoe itondray voankazo manta. Ka Tsara de ilay izy. Larissa ty zavatra Aseho mantamanta. aminà ery kely ilay izy. Ty a, ty a, io a. Tena tsara reto iny a. Maitso le izy. De aseho an'ny namana le mec etsy ity. De rehefa aseho an'lah ohatr'izao le izy a, ohatran'le tsy normal, de mba ahafantaran'ny olona ny angozany. Hain'lah ohatra ny boay kely tany amin'ny EPP taloha e. Rehefa mifanatrinatrika eo de ity ataon'lah eo akaikiny satria ohatr'ity izany no somary angezan'le tsy. Jereo ty anaovan'lah azy, heverin'ny olona zavatra hafa. Zao. Izany hoe ity le tsy ity ry havana, isaorana ny olona namboly azy satria rehefa tena noeritreretiko ilay izy a, ilay tany atsimo atsinanana any Ranomafana ity, de le tamin'ny fier Mada. Karazana le tsy hafa mihitsy iny ke. Ah, le ta rehefa mandinika an'le nambolena zay ka, tany atsimo atsinanana ity no nalaiko tao Ranomafana. De le ray le tsy namofa ny tapahan'le namako zay, na rantsanany, no tao amin'ny fier Mada. Fa raha vao fier Mada. Anankiroa le fotony ao a, de le ray le fotony efa nambolena 15 taona lasa izay a, fa noho ny Le be dia be teo. Le be dia be mena be, le masaka, fa noho ny fifanolo-bodirindriavana dia efa ao an-tokotanin'ny mpifanolo-bodirindrina le izy a, de mahafinaritra ny mijery azy ao satria ny mihoatra aty ivelany efa nakanay a, fa namana daholo ihany ireo satria tanàna iray lehibe le izy io tamin'ny voalohany zany, de efa nifampizarazarana. De zay no aseho eto aloha zany a. Ilay sakay le mivoajamala moa dia mbola ity sakay voajamala ny anarany. Raha te hivoajamala ialahy dia kakero any am-potony ity. Fa mampivoajamala tokoa. De toy izay ry havana, fa ny miresaka Jirama moa zany a, ny anahy zany Jirama tapaka iny efa fantatra e, fa le maty zanaky telo tsy hitako no mbola alaheloko barika dimy mamparilahy mihitsy. Zay. Tena. Miarahaba Francis. Faly miarahaba antsika rehetra. Tsy original intsony le miteny hoe tapaka ny jiro, marina. Tsy original mihitsy. Faly miarahaba antsika rehetra amin'ity talata maraina ity, izay talata tsy dia misy embouteillage, omaly tsisy embouteillage mihitsy. Ny somary mampalaindaina ana hiresaka. Ah? Fa le izy ave, fa le izy ave tsy mpianatra fotsiny kosa rangahy. Eno, Ny mpianatra mihitsy ve zany no tena mameno ny hazo mangakasina tsalovana an-tangovako. Eo aloha ny mpianatra Mpianatra fa- daholo. Le mpiasa koa ka. Eo aloha ny mpianatra fa eo ihany koa ny tsy fananan'olona vola ihany koa dia ny fifamezivezena mihitsy no tsy dia misy, fa eo ihany koa ny toetr'andro satria omaly tolakandro efa ohatran'ny somary nanjombonjombona izay na nombatombako avy ny orana dia ohatran'ny samy mitsaotsaoka mialoha daholo koa ny olona, fa za niteny hoe omaly hariva tsisy embouteillage dia hozy izy zandrinay hoe hatramin'ny omaly hatramin'ny atoandro io tsisy embouteillage io hozy izy, ka za miala tsiny ohatran'ny somary malaindaina miresaka rehefa amin'ny fotoana ohatran'izao, ny antony dia izao, tsy mandeha ny radio. Tsy mandeha ny radio amin'ny maha radio azy, nenoana ny any amin'ny canal 339, tsy mandeha ny canal 339, noho izany dia miresaka aminareo amin'ny web izany zahay izao, ka raha ohatra ka web izany, Na amin'ny Facebook. Amin'ny internet zany, Direct. Amin'ny internet zany no mandeha le izy raha ohatra ka mandeha, satria raha ohatra ka Zay sisa no mandeha aloha. Misy zavatra ho tantaraina eto a, dia vitsy dia vitsy, mba tsy ilazako hoe 1% angaha satria mbola tsy dia nisy ny fanisana ny olona mety maheno izay zavatra ho resahana eto, kanefa mety amin'ireo olona 1% ireo aza, ny 90%-n'ireo olona 1% ireo dia olona any ivelan'i Madagasikara. Ny zavatra ho resahana anefa amin'ny ankapobeny mahakasika kokoa ny eto Madagasikara. Na izany na tsy izany, matoa ianareo any ivelany ireo mihaino anay dia te hanaraka ny zavatra misy eto Madagasikara eto nareo izay isaorana anareo. N'inon'inona izany resahana eto a, dia miraikitra foana ianareo eo amin'io RDJ 99, 96.6. Fa le izy moa izany tsy mikaonty ny 96.6 rehefa henoina amin'ny internet le izy. Sa RDJ fotsiny, tsy mikaonty ny halavan'ny onjam-peo izany e? Ah, tsy mikaonty Fa ka. ny anaran'ilay chaîne ijerena an'izy, ny adresy Facebook-n'ilay izy a, no tsy fantako ny adresy Facebook-n'ny RDJ. RDJ 96.6 FM. Facebook io a? Ein, Facebook. Facebook io. Dia YouTube, mifamadika kely fotsiny hoe RDJ RDJ. FM 96.6. Ah, dia Le isaorana direct anareo, io. isaorana anareo any ivelany izay manaraka anay amin'izao fotoana izao izany, fa ny ato anatiny izany izao dia tena ialana tsiny a. Raha ohatra ka misy maheno, satria misy miheno ihany koa ianareo amin'ny Misy Facebook mamaly eto hatreo an-tanana. 216 zao zay zao. Ah? 216. 216. 216. 216. Inona izany? No? No mihaino. No henoina- No mihaino. Ah, Ah, Manisa ato. ah, ah, ka zay manko mahatonga amin'ny teny hoe isaorana anareo reo zay mihaino satria any amin'ny internet zany sisika zao sisa no maheno an'le izy a. Zay isaorana ny zay nahita an'itony teknôlôjia vaovao tony fa de tena mahavonjy tokoa aloha le izy amin'ny maika sy amin'ny tampoka ohatran'izao. Ny fahatapahan-jiro omaly ngamba no nahatonga an'io raha Francis. Ny fahatapahan-jiro omaly dia nisy fahasimbana ny fitaovana fandefasana feo satria ny radio sasany ange ka mandeha ihany kosa aloha e. Eh, fa ny fahatapahan-jiro omaly tany aminareo tany dia nitohy androany maraina tany aminay tany ary nanomboka tamin'ny 5 ora maraina eh, tapaka hatramin'ny 11 alina fa ny loza amin'Atambo dia ity. Maharitra sa miverimberina tapaka? Ah, maharitra be, ela be, ela be. Maharitra be nanomboka tamin'ny za mbola tsy tonga tao an-trano hatramin'ny za efa tonga tao an-trano hatramin'ny za natory tao an-trano ary dia nalefa an'ilay ankizy mitatatata be ka ity télé fa niverina io jiro io amin'ny 11 ora fa tairana ny ahy le télé fa ino zany, fa ino zany ay le télé nandeha tampoka tao de vonoina malakilaky aloha zany amin'iny alina iny. Izao maraina izao nandeha ny jiro ary dia tapaka tamin'ny 5 ora maraina indray. Mandra-pahatonga ny ora nialako tany an-trano, tsy miverina intsony indray koa io jiro io. Izay zavatra mampite mampite hitsikitsiky kely, mampimeme, hitanareo ve iny le hoe tapaka kely daholo indray aloha, tapao Analakely any, avereno ilay nitaosy fa minainaina be. Aleo aloha atory kely, aleo aloha atory kely, hitanareo ve iny? Ny mahafinaritra anah amin'iny sipa iny, mahafinaritra anah amin'iny sipa iny dia tsy mpanao an'iny zavatra iny izy. Tsy ireny le karazan'olona le mpisehoseho hoe mpanao ireny fa ohatran'ny voasambasambany izy nanao an'iny mampimeny fa amiko aloha nety tsara mihitsy le izy e. Hoe tena avereno ny any Androndra. Atapaho kely aloha, tapaho daholo le Antananarivo renivohitra iray manontolo. Aleo aloha atory kely aloha, andao hihinana, andao hisakafo aloha. Reveko iny aloha. Dia izay ny amin'iny resaka toetr'andro iny. Izao moa izao efa neritreretina fa hoe hisy cyclone amin'ny faran'ity herinandro ity. Tsy nisy tapaka indray ilay izy. Fa ny filazan'ilay gazety azy. Azon'izy ilay amin'ilay tapaka foana ny jiro, kamo kosa izy. Filazan'ilay gazety azy hoe. Kamo ve amin'ilay tapaka ny jiro? Jereo izy nge mijerijery koa. Na le titre an'ilay gazety azy mampime anahy: "Le cyclogenèse écarté par le Météo Madagascar". Ohatran'ny hoe météo gazety eo zany miaka. Nankizy gasy hoe oh, miaraka teo nareo fa mbola tsisy. Ka izay zavatra izay dia mampieritreritra foana ny hoe rehefa ny teny manam-pahaizana misy varatra mipoaka anankiray ao à Paris, varatra mirefotra anankiray, raha hain'olombelona hono manangona an'iny herim-baratra iny dia mahavita ny ville de Paris mandritra ny herintaona iny varatra indray mipoaka iny. Ampy ny filana ara aratra ho an'ny tanàn-dehibe an'i Paris mandritra ny herintaona ny varatra indray mipoaka. Ka eritrereto hoe misy varatra impiry mipoaka eto amintsika eto raha ohatra ka hitan'ny olombelona ny teknolojia hanangonana an'iny herim-baratra indray mandeha mipoaka iny dia tsy misy fijaliana intsony ho an'Andekaleka. A? Hatreto mbola tsy hita izay teknika izay. Ary ny tena loza aza dia rehefa milatsaka ilay izy dia lazaina fa fotaka satria dia misy olona nilatsaha-potaka indray tany Antsiroanomandidy ankoatra an'ilay 12 maty indray mandeha ery. Nisy olona nilatsaha-potaka indray ilay izy ka maty niaraka tamin'ny ombiny ilay bandy mpiandry omby. Izany hoe sady maty izy, maty ny ombiny. Izay zavatra ohatran'ny mampieritreritra hoe nahoana no Tsiroanomandidy foana ilay izy. Satria ireny varatra ireny moa rehefa tena milatsaka Ilay bandy copie-coller iny moa dia zany tena milatsaka. latsaha-potaka tena izy ireny. Ah, rehefa milatsaka ny varatra dia misy zavatra sintominy izany io satria herinaratra izy iny tsy ny eny ambony eny. Dia herinaratra misintona zavatra anankiray ety ambany tany ety, ety amin'ny tany ety an, misy herinaratra mandray azy. Izay mahatonga ny i Benjamin Franklin nahita ny famandrihana varatra hoe atsatoka eto ity zavatra anankiray ity dia sintominy ity izay varatra mipetaka akaikikaiky eo. Paratonnerre. Ein, dia amin'izay an mba miaro ny manodidina mba tsy ho voan'io zavatra io. Iny herinaratra iny an, raha ohatra ka milatsaka ilay izy dia misy fotoana izy aloha mandehandeha mitady zavatra hitontonana. Raha mbola tsy mahita an'ilay zavatra hipoahana izy izany dia mbola mandeha aloha iny herinaratra iny. Ary izy io dia vongana afo mandeha be mihitsy izay voalazan'ny gasy moa fa hoe akoholahy mena ilay izy. Tsy akoholahy mena ilay izy fa afo. Ohatran'ny paozina akoholahy mena fa afo ilay izy, vongana afo mandehandeha etsy sy eroa mitady an'ilay ilay hery miiba na miabo mifanohitra aminy iny mba hipoahany, hiraiketany. Ka iny matetika hita amina zavatra mandomando. Izay no mahatonga ilay hoe aza mialokaloka ambanina zavatra mandomando indrindra fa ravinkazo rehefa mamaratra ny andro. Ary faran'izay tsy azo atao mihitsy koa ny mitondra elo rehefa mamaratra ny andro. Satria iny elo iny misy an'iny maranidranitra kely iny, misintona énergie iny, misintona angovo iny elo iny, amin'ilay tahona elo atsy. Elo taloha Ary izy iny. elo taloha, na elo amin'izao ary mbola misy koa. Amin'izao efa Mbola misy an'le- plastika lefa le mondrimondry kely ireny. Ein, fa mbola misy mampiasa ihany le hitanareo le rangahy le mandeha mitondra elo ratsiratsy be dia be iny amboarina. Iny Dadabe koa mbola manana an'le Mbola misy an'iny. misy foana iny. Elo nalaza taloha moa zany atao hoe elo gauloise zany. Dia misy koa ny olona milomano. Ny filomanosana faran'izay tsy azo atao mihitsy rehefa mamaratra ny andro satria misintona courant io rano io ka sao dia électrocuté ao ianao raha milomano ao. Mety tsy milatsaka eo aminao ao le varatra fa milatsaka eo amin'ny rano any ananonanona eny fa tonga dia voa daholo izay manodidididina rehetrarehetra eo ka mila fitandremana daholo izay rehetrarehetra izay satria io herinaratra io rehefa tena jerena le olona maty ny varatra amin'ny ankapobeny mainty ny lelany ary mino aho fa mety mainty daholo hatrany amin'ny atiny rehetrarehetra any, hatrany anaty tsinainy any satria may. Ny antony, ireo ny faritra mandomando indrindra ao vatatenan'olombelona ao ka sintomin'ireo le courant. Mampalahelo vehivavy miboridana raha tsy mampivaratra. Ka na lehilahy koa ka, na lehilahy koa nga very loha fa tsy mampalahelo koa satria samy miboridana daholo satria samy misy mandomando daholo. Ireny toerana ireny ange le ivoahan'le antsoina hoe afta e. Indraindray ianao mety hoe misy mangididy eo amin'ny fitombenanao eo. Afta zay. Coucou Ratutira! Ary ianao an, ny ahafantaranao hoe misy afta ve ianao? Fofoniny akikelinao rehefa maraina ny andro. Raha maimbomaimbo vody le izy an, eh, nisy afta zay ao fitombenanao ao. Satria nangididy le izy tao. Ireny mangididy ireny, afta ireny. Ary rehefa aorianan'ny asa moa, rehefa avy miasa moa ianao, raha ohatra moa ianao leon'ny miasa amin'ny tontolon'ny andro dia ny harivariva iny after work tsy maintsy misikosikotra any ambady any. Ka ny varatra zany an, zavatra mila fitandremana be mihitsy. Ny toetr'andro amin'ny ankapobeny amin'ny ataon'Andriamanitra mila fitandremana ary mila folahina ihany koa anefany fa tsy de hoe io misy varatra de andao hisitrika e, fa jereo izay fomba ialana aminy satria ireny zavatra ireny ange no nahatonga ny olombelona hampiasa ny afo e. Ny afo, ny nahitan'ny olombelona ny afo ary nahafolahan'ny olombelona voalohany ny afo dia ny varatra. Ny varatra nilatsaka dia ny hazo maina no pehan'iny varatra iny dia mirehitra ary dia kakazo maiky ny volaham-baratra tsy naninenanay ny vita. Kakazo maiky ny folaham-baratra. Azonareo zany izy zany? Ia. Kizegny mavy izy any anay agnanatra. Efa be, efa be ny raha hita. Ny raha vita. Zany hoe rehefa milatsaka io varatra io ka niteraka ny afo de teo taitra amizay rahan. Inona ty? Afo. Atao ahoana ty? Le izy akekezina mandoro, mahamay, mety hamono mihitsy aza. Alavirina ilay izy, mampangatsiaka. Kanefa azo atao ny mitahiry azy, andao hangalana hazo kely anankiray, alaina amin'io lelany mihetsiketsika io, dia afindra amin'ny toerana hafa, dia mirehitra daholo izay hazo rehetra rehetra rehetra, dia hain'ny olombelona nanamboatra ny afokasika, dia hain'ny olombelona nanamboatra ny briquet taty afara. Ary rehefa teo amin'izay niforona ilay izy hoe io ny afo ary a, dia hainy namolaka azy, andao hatono eto ny zavatra azo hanina rehetra rehetra manta, Ohatra ny hoe ny vomanga, ny mangahazo, hatramin'ny hena aza satria niady tamin'ireny mamoty ireny ry zareo, nohaniny mamoty ary nohaniny manta izy taloha, zao moa lasa momota nohanin'ny olona am'zao. Ary dia natao Baraka ny renin'ankizy am'zany fa aza Ah, samy mihinana zay hohaniny, dia natsofony tao anaty afo ilay izy, ny fanatonoana no nampiasan'ny olombelona ny afo voalohany talohan'ny fandrahoana. Diso moa ilay teny gasy hoe fandrahoana fa lasa zatra fotsiny amin'izay fandrahoana izay tsika fa fahandroana no tokony ho izy. Ah, hevitra moa izany aorianan'ny vaovao an'i Bandekama misy olona mitantara zavatra amiko moa mahaliana foana eto Madagasikara ny resaka hoe manahoana ny resaka fananan-tany, ny ady tany, ny resaka ara-taratasy. Tantaraiko kely amin'ny ankapobeny tsy tena misy antsipiriany nomen'ilay olona fa zavatra pisy eto amintsika fa tena anisan'ny zavatra mampalahelo ankehitriny eto Madagasikara. izay mila dinihana ny aminy satria nahoana lasa very lova sy very eritreritra ny olona mijoro satria tsy ho azy intsony ny ao ambanin'ilay Scooby-Doo kely a! Eny amin'iny faritra avarabaratra Antananarivo ao ampovoampoany ao iny a! Misy olana danza be mitranga dia ho tantaraiko rehefa avy eo. Ny ankapoben'ilay izy dia ohatran'izao hoe misy olona manana tany a! Dia misy ilay manararaotra fa hoe hajariany hono ilay izy a! Dia rehefa avy eo nefa io olona io indray mivarotra dia ilay olona mivarotra nefa efa mivarotra amin'ny hafa indray a! Izany hoe olona efatra izany a! no ao anatrehan'ny fitsarana. Zavatra mateti-piseho izany. Fanirirotra fa mampalahelo izany ny antony, io ilay honnêteté intellectuelle noteneniko omaly hoe ao anatin'ny resaka fananantany mampakouillon toetra ny olona. Tena mampaloto toetra ny olona eto Madagasikara ary maro no lasa maloto saina amin'ny resaka fananantany. Ka misy izy ny ao anatin'ny rariny anazy dia lasa romotra izy rehefa avy eo fa misy ny ratsy saina mpangalatra fetsifetsy manam-bola. Mazava? Mbola azo resahana ihany koa moa aloha izany satria hisy ny hetsika atsy ho atsy izay antsoina hoe Mihamy Mada Fashion izay anasana ny besinimaro mihitsy mba hanatrika an'izany ao amin'ny Palais National de la Culture eto. RDJ. Et tu sais quoi? J'ai trouvé un pneu formidable à prix raisonnable. Ben je ne savais pas, vraiment. C'est que tu ne connais pas Nankang. Nankang, c'est fiable, solide et durable. Nankang, il y en a pour toutes les gammes. Voitures de tourisme, 4x4, véhicules utilitaires, moto, scooter, taxi B, camion et même pour les compétitions. En plus, c'est un pneu qu'on trouve chez tous les revendeurs sérieux à Madagascar. Vous méritez le Nankang. Te hanao selfie amin'ny tsikinao fotsiny ve ianao? Ny fonction selfie sourire an'ny Itel S17 mahavita an'izay. What? Vao mitsiky fotsiny ianao dia vita ny selfie. Ny batterie 5000 mAh sy ny écran 6,6 pouces an'ny Itel S17 dia ahafahanao mankafy ny fitiavanao maka sary na amin'ny andro na amin'ny alina. Mividiana Itel S17 eny amin'ireo magasin Itel ary mahazo fanomezana. Itel, enjoy better life. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny mpivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Programme intégré d'assainissement d'Antananarivo. Eh, te hiala amin'izao rano miakatra isaky ny havorana izao? Dia hoe tsy atao avy mihitsy ve izany ny orana? Tsy hitanao ve? Tsotra kely nefa vahaolantsika. Fako ariantsika ao anaty canal anie no tsy mampikoriana ny rano maloto e! Izany no mahatsentsina azy ohatry ny canal Andriantany. Izany hoe raha any amin'ny toerana voatokana izany isika no manary fako, dia mivaha ho azy ny olana, miasa ny canal, veloma ary tondra-drano, dia madio ny tanàna. Tandremo a! Mahavoasazy ny fanariana fako ao anaty canal. Apprêtez-vous à vivre des émotions intenses avec Blue Line TV. Cinéma, sport, dessins animés, séries, grands reportages. Tout ça sur les plus grandes chaînes TF1, TFX, Nina Novelas, Passion TV, France 24, France 2, Cartoon Network, beIN Sport et beaucoup d'autres encore. Offre promo, le bouquet magique jusqu'à 40 chaînes est à 30 000 ariary et le bouquet ultime est à seulement 50 000 ariary pour 70 chaînes. Blue Line TV, le rendez-vous de toutes les émotions. Retrouvez-nous dans les Blue Line Store ou sur www.blueline.mg. Fety be miaraka amin'ny Gino, araraoty ny Gino Cola sy ny Gino Tropical amin'ny tavoahangy plastika lehibe dia efa azonao jifaina eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao. 501 ariary monja. Ina dia vita amin'ny soja voafantina mba hampatsiro ireo karazan-tsakafo karakarainao. Ny menaka Ina dia ahitana oméga 3 sy oméga 6 ary ara-pahasalamana noho ny otrikaina entin'ny soja. Ina ilay menaka manome tsirony nahandronao isan'andro. Ina, plus raffiné que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamatave, misy hatramin'ny 2003. Maro tomoka fa nampiasaiko fa France Call fo ilaiko. Io tsara e, io meva. Mora sady efficace, Monsieur Moustique tsy tatrasy. Ka za miala am France Call. Manitry sy manepotro. Mandigny jusqu'à maraindraigny. Yeah. Matory am-pilaminana miaraka amin'ny France Call. Maman, j'ai faim. Tu veux de la mortadelle ou du jambon? Dans mon sandwich, du jambon. En plus, c'est du Chantecler. Oui. Les brochettes sont prêtes. Je peux avoir des ailes aussi? Merci. Hey, c'est Chantecler? Oui. Ouais, Caridas, à moi les nuggets. Renard, c'est du Chantecler en plus. Les enfants, à table. Youpi, le poulet rôti de mamie. Le poulet rôti Chantecler de mamie. Chantecler, chaque morceau nous rassemble. Koba Fenosoa manolotra ora ho anao. Koba Fenosoa, ilay hery ilainao. Canal Plus, n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Amin'ny 8 ora eto Madagasikara. Manolotra ny arahaba tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasa antsika rehetra hanaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny RTG amin'ity maraina ny talata faha 11 ny volana janoary 2022 ity. Vaovao an'ny angovo no entintsika hanombohana ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Nidina ifotony nijery ny asa sy ny fanatanterahana ny fanamboarana ny fitaovana eny Andekaleka ny filohan'ny Repoblika omaly. Tamin'izany no nanambarany fa ho lasa 128 megawatt ny famokarana herinaratra ao Andekaleka rehefa tafapetraka soamantsara ilay groupe be faha efatra mitondra izany herinaratra izany. Nisy ihany koa ny fanolorana ny lohana fiaran-dalamby ilay antsoina hoe draisine izay vaovao izy ity entina ana hivezivezeny ny mpiasa eo anivon'ny Jirama amin'ny fanatanterahana ny asa any an-toerana. Tetsy ankilan'izay dia tsy nihambahamba ny filohan'ny Repoblika nilaza avy hatrany fa dia asa fanimbana niniana natao iny tao Andekaleka iny ka niteraka izao fahasimbana goavana izao. Tetsy ankilany nanamafy ny teknisianina fa raha fahasimbana tsotra dia nirehatra vao nipoaka fa tsy nipoaka vao nirehatra, hoy ny fanamarihana nataon'izy ireo. Tambazana lelavola hatramin'ny 1 tapitrisa ariary ka hatramin'ny 50 tapitrisa ariary izay olona manome vaovao mahakasika ny fanimbana iny fitaovana tao Andekaleka iny. Hivadika avy hatrany eo amin'ny pejin'ny fandriampahalemana isika manodidina ilay resaka volamena 49 kilao tratra tany Moroni andro vitsivitsy lasa izay. Anio no hihazo an'i Comores ny minisitry ny fitsarana miaraka amina delegasiona maromaro ahitana ny eo amin'ny talehan'ny Interpol, ry zareo anivon'ny sampana heloka bevavan'ny zandarimariam-pirenena, ny tale jeneralin'ny douane. Delegasiona maromaro no handeha hihazo an'i Comores hijery ifotony sy hanadihady mahakasika an'ity resaka fanondranana antsokosoko ny volamena izay nataona teratany malagasy miaraka amina teratany vahiny ity. Tafiditra ao anatin'ny dian'izy ireo ny fifampiraharahana ara-pitsarana ka entina hitondrana ireto Malagasy ireto ho tsaraina eto Madagasikara. Fa toy ny fanao isan-taona dia nampiakatra teo amin'ny ambony mari-boninahitra ambony indray ny ireo jeneraly efa mitondra izany ny eo anivon'ny fitondram-panjakana malagasy ka jeneraly teo amin'ny kintana roa miisa 11 no hiakatra ho jeneraly kintana telo izany manomboka amin'ity volana ity. Isany nahazo an'izany tao anatin'ireo 11 ireo ny jeneraly Lylison de René, ny jeneraly Elac izay hiakatra eo amin'ny laharana ambony laharam-boninahitra jeneraly kintana telo izany manomboka amin'ity volana ity. Eo amin'ny sehatry ny fiompiana sy ny fambolena, hoentina hiady amin'ny fiparitahan'ny andiam-balala any amin'iny faritra atsimo iny dia nisy ny fanomezana angidim-by iray vaovao indray ho an'ny tobim-paritra any Ihosy any. Izany dia tafiditra ao anatin'ny fiaraha-miasa eo amin'ny fitondram-panjakana sy ny fitondram-panjakana alemana amin'ny famatsiana fitaovana entina miady amin'ireny andiam-balala ireny. Hijanona eo amin'izay resaka fiompiana sy fambolena izay hatrany isika. Nanolotra zezika biolojika iray taonina ho an'ny minisiteran'ny Tontolo iainana ny Société Municipale d'Assainissement na ny SAMVA eo anivon'ny kaominina Antananarivo. Natokana hampiasaina amin'ny fambolen-kazo amin'ity taona ity raha ny fanambarana nataon'ny tompon'andraikitra teo am-panolorana izany teny Nanisana omaly. Tontolon'ny fanatanjahantena no hamaranantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Can 2021, lalaovina 2022, tanterahana any Cameroun. Ny voka-dalao tamin'iny andron'ny omaly iny, Sénégal nandresy 1-0 nanoloana an'i Zimbabwe, i Guinée nandresy 1-0 ihany koa nanoloana an'i Malawi, i Maroc nandresy 1-0 nanoloana ny kintana maintin'i Ghana ary Gabon nandresy 1-0 ihany koa nanoloana an'i Comores. Isan'ny lalao andrasan'ny maro amin'ity anio ity dia ny fihaonan'i Nigeria sy Egypta izay hotontosaina any Cameroun any anio amin'ny 7 ora hariva. Ankasitrahako anao tompokolahy sy tompokovavy nanaraka ny fampahalalam-baovao tato amin'ny RTG tamin'ity maraina ity. Manasa antsika hatrany handrohy tsy tapaka ny fandaharana rivotra. Ny tenako sy sy Lemec kosa dia mametraka ny mandra-piresaka ho amin'ny manaraka indray. Mihomehy. Rivotra mihomehy. Ah, be dia be moa tsy mahay misesisy. Fa dia ilay tantara amin'ny ankapobeny, tantaraiko kely ihany ankoatra ny vaovao nomaly moa izany iny dia match anankitelo no tsy hitako. Dia mba nahita anankiray moa aho izany dia ilay Comores sy Gabon. Ao anatin'ny famahofahoana amin'ny resaka mpilalao moa izany dia mahatsara ho an'ny mpilalao izay tsy eritreretina hilalao ny fisian'ireo maro tsy tonga amin'ny sélection. Dia lasa mampilalao mpilalao hafa izany ny ekipa nationale dia mahafinaritra foana no mijery azy. Hafahafa rehefa tena mandinika mahita hoe Sadio Mané iny e! Efa tamin'ireo efa taty amin'ny vaovao vao hitako hoe Sadio Mané nahafaty baolina teo amin'ny faha-96 minitra amin'ny penalty. Dia malahelo anie amin'ireny. Miarahaba Goty, miarahaba Larissa, miarahaba Amen. Francis, Miarahaba Badakama. mamerina ny arahaba le mec, dia ny miarahaba ny mpihaino rehetra any ato any F'enao amin'ny- afaka tonga foana tonga dia ireny vavahady maintimainty miditra. Ah. Azavaiko anao avy eo. Ah, ay ve? Vao hitsakitsaka izy maraina teo naka an'ity le tsy maitson'i Larissa ty. Zany ve? Manahirana ihany Le, kosa aloha ah, Larissa raha tamana be amin'io satria hoe andeha hotazana daholo izy mandra-pahantra ve? Fa ny resaka le efa nanantany resahako teo amin'izay ankoatra ny resaka can izay ny androany aloha izany dia efa tsy ho any an-trano aho satria tsy mahita baolina izany raha mankany fa mbola ho tapaka ihany. Ny miresaka an'izy io moa izany dia lavareny be ohatran'ny tady mahazaka an'i Prosper le hoe jirama e, tapaka e, zao sy ny sisa. Fa ara-antontan'isa izany dia tokony miara-ekena na ho anareo ao amin'ny jirama na ho antsika mpanjifa na ho an'le namana anankiray client mahafatra-po an'i jirama mahavatra mijery côte hitany tsara daholo tena oraka ty tsy mahavita mitovy aminao ireny ny olona fa raha tsy izany dia idéal tsara mety sarotra be ohatry ny anahy zany zao rehefa tena dinihako tsy nahavoamarika fa niakatra 560 le kilowatt heure ny amin'ny deuxième tranche. Dia tsy hitako hoe tamin'ny ora fahafiry dia hozy le rangahy hoe ka nandefa recommandé ny jirama ka zao taratasy nalefan'ny jirama na entre temps anie ka misy karazany maro be dia misy raisin'i Nicolas fotsiny dia ramose ataoko ao. Ohatra raha tonga le taratasy a, aiza moa ny hahavoavakiko an'le izy rehefa tena nodinihako tao anatin'ny fitoeran'ny dossier jirama rehetra misy an'itony ohatran'ny carton miforitra telo fakana repera ao an-trano itony any jirama. Misy enina angamba izy ao. Izany hoe nangataka foana angamba isak'izay mahatsiaro. Satria le rangamaly, tsara le nazavain'le rangamaly, hozy izy, za mijery ny relevé-ako, jereko ny kilowatt heure ao anatin'izao sy manano, tsy bebe toto anay mba antanio anao, antanio raha ohatra ka, nefa zany olona zany olona sady mpampianatra zany an! Fa io le taratasy alefan'ny jirama anie le izy atao ahoana fô ilaina le izy araky ny lalam-panorenana sy ny journal officiel ary ny principe ny jirama e, fa ny jirama koa nefa manaiky ao anatiny hoe nanovanova zavatra betsaka foana izy tao anelanelan'izay fotoana rehetrarehetra izay. Noho izany, delestazy nga hono rivotra. Ah, misy olana Izay ihany koa ny fiantso an'io ka, delesy rivotra. Delesy rivotra. Mandeha ny amin'ny FB sy ny online. Izay angamba le beka e? Ny ao amin'ny FB sy ny online fa mandeha ao amin'ny 339 nefa zao a. Noho ny olana tapaka noho ny olana ara-herinaratra zany e, fa tsy avy aty amintsika Zay vao heno sy mazava. Ia, noho ny olana. Hoy Olty anarana lahy tsy voavaky mihitsy e. Vroka Kid Glove from Gold. Zay le izy. Le anaran'olona le ohatran'ny emoji itony, mahakamo misy anaran'ny lahy. Ameko kely ny dimy minitra ny CAN Goty a. Omaly ihany izay notanterahina omaly moa ny lalao efatra moa izany no vita omaly a, izay nihaonan'ny iza avy izy teo indray a, izay nihaonan'ny Sénégal sy Zimbabwe a. Dia Sénégal sy Ampasaba Zimbabwe, za Claude tsisy fe, ala hoe ty ala hoe ty 1-0. Ray no ohatra izay miala tsiny fa kely fotsiny ny azoko tantaraina hoe tsy dia tena tafiditra loatra tao anatin'ny nieritreretana azy ny Sénégal nanoloana ny Zimbabweana. 16 eo eo ny anarana izay ho tononinao tsy tao. Fa ny nahafinaritra Sadio Mané aloha tao mba hoe vahiny Sadio Mané. Ny tiako tenenina izany côté technique eo amin'ny lafiny teknika ny Sénégalais izany asa na vokatr'ilay Covid foana hoa io e hein. Aminà zany a dia tsy au top tsara ny forme an'le bandy eny ambony Ka le kianja. baikon'i Aliou Cissé tara loatra vao tonga dia le Fa etsy Sénégal nahazo ankilany baiko koa fa tsy nahatanteraka tsara ny an'le. Zimbabweana mipetraka foana masarotra ny milalao amin'ireny, sarotra ny milalao Fa amin'ireny Zimbabweana raha ny ireny. faniriana teo am-pahitana ny fehin'ny lalao fa za tsy nahita le lalao a, nahakamo anà hoa na izany ara le hoe le 96 minitra dia nahazo an'le Nahazo penalty. Nefa aloha dia normal be le penalty e. Ah le penalty Tena nge raha le fijeriko anazy tamin'le vidéo satria ho ana Normal. manokana efa extrait nge no Normal e. jereko e. Normal le izy fa saingy a, De normal. ohatr'ireny ihany hoa ny baolina kitra, indrindra toy ny baolina kitra avy lenta itony a, théâtre municipal Isotry rangahy le baolina. I Guinée sy Malawi tena tsy manan-kambara ako, tena tsy nahita. Guinée a nandresy iray no Nandresy iray no Malawi. aotra izy. Fa tsy nahita an'le baolina mihitsy satria ao anatin'ilay. Tena manao le Malawi de lasa mivadika malanon le izy satria fa le Guinée nahafaty baolina normal tsara koa le baolina matin'i Guinée. Tetsy andilany indray, io no isan'ny baolina tsara indrindra voalohany hitako a, Maroc sy Ghana. Na dia efa famintinan-dalao ara ho any hitako a, hitako hoe Za moa tena zany naka an'i Ghana ry havana tsara fa le dia nampalahelo baolina, anah moa ry izy tsara. mirahalahy avy dia tsy Ary nisongadina loatra. Nanao izy ka, nanao ihany ry Ahiaho a. Nanao anie izy, efa le Fa baolina matin'ny Marokanina anie ohatran'ny somary fitavozavozana raha atosika izay e, hein. Somary ohatran'ny nisy Avy ery défaut de ankavanana moa le izy. Ankavia, ankavia, ohatran'ny avy aty ankavia. Ankavanana le izy. Sa ankavanana hein. Avy Fa ohatran'ny nisy ankavanantsika. défaut de marquage hafahafa izay hein. Na nitakalitaka le izy dia nahay nandaka be le bandy. Avy ery amin'ny sisiny Nahay ery. nandaka be le bandy dia izay no nahavery tanteraka ny mpiandry tsatokazo Ghaniana. Tsy fantatro hoe iza avy ny bandy ao anatiny ao amin'izao fotoana Ny an'i izao. Ghana? Hein. I André Ayew sy Jonathan Ayew. Mbola saika ao daholo ry zanak'i Abe e. Izy roalahy tao. Tsy mbola ao. De le Ghana de nisy an'ry ry Fa na ny mijery an'ilay parti moa. Mijery na mijery an'ilay avo teknika eny ambony kianja ary na ilay fomba filalao a mahafinaritra. Partey mbola tao. Ahitana I geste Banse efa teknika tsy tao intsony. maromaro. Ny lalao an'i Ghana anisan'ny tsara teo am-pijerena. Fa resiresy ireo izy e. Resy izy e, tsy zay le izy e. Ary zay no hanahirana amin'ity Donc zany ny politika. match roa manaraka biby draka. Ka tsy maintsy hanao izay fara heriny izy a, tetsy ankilany a, i Comores sy Gabon a. Dia vao mampiady lalao moa zany e. Nanao Comores Fa ny groupe zalahy. Comores mazana be le manaraka miandry azy tsy. Dia Nanao lasa Comores. Somary ho akan'ny olona point izy ao anaty lohan'ilay adva a. Satria iza avy moa le groupe anankiroa miaraka aminy Gabon zany? sy Maroc. I Ghana sy Maroc. Eh, Gabon sy Maroc ary Ghana. Ireo zany Ghana sy Maroc zany. Taolana be ny mihaona aminy. Avy hatrany dia taolam-pifika Satria Maroc sy be. Ghana zany zao miandry an'i Comores. Eh, i Dia Ghana maka tsy traikefa. maintsy hanao izay to Fa surprise. fara heriny a. Eny e, boribory foana iny baolina iny e. Raha ohatra ka hoe raisina amin'ilay hoe ny baolina kitra Comoriana tsy dia mifanalavitra amin'ny baolina kitra Malagasy a, sarotrarotra ho an'ny Ghanéana ny mandresy an'i Comores. I Andry Goldman Ia, no tia arikivokivy etsy amin'ny ilany etsy. Fa ny zavatra Mandeha nisy fotsiny. 339 ity ry Goldman. Nanao ny Comoriana fa nanatombo tamin'ny traikefa ny Gabonais. Raha ny heno tsara tsika dia le Resy tamin'ny traikefa ny Gabonais ny Comoriana. entraîneur Comoriana misy fotoana hoe hey mandeha allez fa Misy fotoana izy miteny hoe makanisa aty amin'ny ilany, Aty, mivadia ohatrany. aty amin'ny ilany, aty Teny amin'ny gasy. gauche aty, hein. Fadia aty hoa! Fa mahafinaritra izay zava zany. Fa hitany le bandy hoe bandy miteny gasy kokoa Zay. angamba tsy inona. Dia nisy teny sakalava kokoa angamba no manakaikikaiky an'ny zay zany raha hoe fintinina kely tena miala tsiny an, zay ny azoko resahana mahakasika ny CAN satria dia maro no zara raha hita tamin'ireo lalao ireo noho ny anton'izay za tsy te hiteny an'iny intsony e, leo be ahako e, hein, adiny enina ny Zay tsy fahatapahan'ny nahita e, jiro any zay tsy faritra nahita. Ambohidratrimo, Ivato rehetra iny amin'ity anio ity, hein. Telo sasany mahery 7 minitra sy 45 Zay, segondra. nanomboka tapaka ny jiro. Ary tamin'ny 10 latsaka 10 no Ta mbola mahery niverina. kely ka, mbola mahery kely ny anay vao miverina. Kanefa nareo ary nolalovana alohanay. Hein? Ie. Tokony nareo no rehetra aloha. Tsia. Lasa kilalao an'iza maty taloha sy iza mivelona aloha Tsy ilay izy. fantatro intsony ilay izy fa dia izay ny zavatra nisy fa dia hanararaotra kely an'ity ary avy eo. Izay ny amin'ny tamin'iny omaly iny izany fa ny amin'ny androany izany dia isan'ny lalao andrasan'ny Tena maro izany avoakako dimy atoandro dia rangahy ny Nigeria programme-n'ny match ho sy anareo Egypte. manantena baolina fa manjary maty eo indray. Avoakako ato amin'ny radio aho dia efa hamoaka amin'izao misy réseau izao. Misy Dia izao mihitsy. Hein? Dia zao dia avoay. Eh, nisy zavatra kely nanaitra fotsiny an. Ah, adino lasa indray ilay izy. Ay, avy eo aleo averina. tantaraiko ilay resaka tany ary. Amin'iny faritra Ambodifasina, Ambatolampy Tsimahafotsy, ino eny ilay toerana izany. Ny zavatra tantarain'ilay olona dia azoko an-tsaina fa tsy naka tsipiriany taminy aho. Izany hoe misy. Izany hoe misy olona manana tany a, manana tany zany ry zareo, de le tany an-dry zareo zany, ataontsika hoe fianakaviana mitsikilikilo, zany hoe fianakaviana midira fa misy sary nge, de ohatra zany hoe an'le fianakaviana zany le tany ohatran'ny hoe ataontsika hoe ohatran'ny hoe kianjana baolina kitra ny ngeza. Le tompon'ireo zany amin'izao fotoana izao a dia mahita fa efa misy olona hafa manao fanajariana ny ampahan-tanin-dry zareo ary rehefa tena dinihana dia efa manana taratasy ihany koa zany le olona, zany hoe ireo aloha zany aloha dia efa gidraka raha ny tokony ho izy. Ny manahirana ao anatin'ilay hoe ity manajary dia ity lasa tompony, ity lasa tompony, ity zavariana, nuance na jurisprudence daholo zany, zany hoe fampiharana lalàna araka ny fomba fahitana azy. izany fa tsy resaka matematika, arithmetika, jeometrika akory fa saingy izao indray zava-misy indray an. Le tsy voatohiko le an'ny teo fa ny zavatra nanaitra kely anahy vaovao hafa mihitsy ny teny io fa toy an'ny fampahalalam-baovao ihany zany e. Ny zavatra nitranga tany Mali satria dia avy hatrany dia notapahan'ny fianakaviambe iraisam-pirenena, izay ny azo ambara azy, ny tendan-dry zareo Maliana zany a, nilaza fa hoe tena ho hitarina mandritra ny 5 taona ny fitondrana tetezamita any Mali a. Avy hatrany dia nampiaka-peo ny CEDEAO, ny communauté internationale hoe zavatra tsy azo atao mihitsy izany a. Nirotsaka avy hatrany ny sazy any Mali any izany amin'izao fotoana izao ho an'ny ireo mpitantana an'izany tetezamita any Mali izany. Any CAN moa iny mandeha foana iny. Ny CAN iny mandeha foana ihany amin'izany rehetra. Mandeha tsara hono ny online. Aiza le faritra Raselin? Tsy fantatra le faritra e. Hein? Teneno le izy fa dia mandeha tsara ny online zany ny radio any Selin Dnepm ve? Selin Joe. Zay le anarany. Selin Solomaso. Hein? Any Jordanie io? Ay ve, miarahaba coucou. Dia ampiako le resaka teo. Salam alaikum any Jordanie. Satria le olona mety mbola mamehy antsipiriany hafa amin'le resaka tany le niresahako teo zany e. Misy lafiny mampalahelo foana moa ao anatin'izany resaka izany moa izany rehefa tena dinihana ny olona rehetra sy maintsy sahirana e, fitsarana e, domaine e, topo sy ny sisa. Fa amin'izao fotoana izao ihany koa dia efa misy mpanankarena hafa manana taratasy amin'io toerana io. Izany hoe raha ohatra ka azokazoko ankapobeny fotsiny ny resaka dia telo karazana izany ny olona mifandrirotra amin'ilay tany. Ilay iray fahatelo aty ambony indrindra, izany hoe ilay manam-bola indrindra dia efa mandrangaranga fa efa tia ny planina anaovako azy ho asiako an'izao eto, asiako an'izao, asiako an'izao. Ilay olona ilay eo ambany, ilay nanajary izay efa lasa manana tany, hoe ah izahay ary nanajary an'ity izany, izay izany tokony ho izy, sy ny sisa. Dia eto ambany ilay fianakaviana le tompony ara-drazana. Za aloha tsy manome tsiny an'ilay fianakaviana mihitsy a! Io tsinona ho raha ho anah, raha taniko io, ka raha maniry eo le bozaka de faly aho mijery an'le bozaka eo, le bozaka eo zany jereko anajeriko azy eo, ohatra zany eritrereto zany a! Fa nefany tsy hoe ny ampahany 100% tsy maintsy ambolena sy ny sisa zay vao hoe zay manajary anao, tompony de tompony amin'ny ankapobeny, manahirana io satria nahoana? Misy taratasy tany zany tantarain'le olona, tany Ambohidratrimo no nataony an'le iray, de misy taratasy tany a! Tany Ambohimanga no natao ilay iray. Ilay izy nefa etsy ampovoany amin'ny, izany hoe ilay juridiction nanaovana an'ilay ara-taratasy izany misy olana. Tsapantsika amin'izany izany fa mavesatra ho an'ny rehetra izany tranga izany eo am-piadivana an'ity tany ity. Satria any am-pelatanan'iza ny fanapahan-kevitra ahafahana hiaina amin'izay amin'ilay izy hoe hianina izany dia hianina, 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 hianina. Misy lalàna amin'izay eo. Ka eo amin'ilay lalàna amin'izay eo an, misy zavatra antanatohatra fanjakana tahaka an'izao izany eo, misy fokontany, dia rehefa avy eo an, misy commune, dia rehefa avy eo an, misy sampan-draharaha amin'izay ohatran'ny hoe domaine na ohatr'izany. Mbola mandeha amin'ireo dia mbola misy fitsarana indray koa nefa rehefa avy eo, izay hijery ny taratasy izay misy, mbola mandeha koa ny vola be samy hafa ao anatin'izany rehetra izany. Izany ry havana ny zava-misy. Ary dia tsy izay tranga iray teneniko izay fa ohatra maro. Ary ianao a, ohatra maro ny ohatran'izany ankehitriny. Izay tadidintsika tsara ny resaky ry Zeze Rasamoely tamin'ny indray mandeha. Tadidintsika tsara ny resaky ry Tintin. Tsy haiko ny Tintin nanao ahoana sy ahoana. Hainareo tsara ny olana mianjady aminay any Ambatondrazaka, amin'ny taninay, izay misy antsojay tsy maka ny tany akory fa ny olona matanjaka dia tonga dia nanangana tamboho nanodidina dia tsy afaka mandeha ny rano makao an-tokotaninay rehefa avy ny orana. Antsojay izany amiko satria amin'ny maha olombelona za, za tena mitsotra mihitsy raha izaho, izaho tenany ry havana tsy mba manao kely tsy mba mamindro izany aho ka hoe misy tany iva eo akaikiko eo dia hoe tsy raharahiako fa tonga dia asiako tambony aho. Anaty siko tamboho dia aleonareo ho dobo ao rehefa avy ny orana. Tsia tompoko, ny fiaraha-monina, eo ilay resaka kodiaran-tsarety tsy maintsy resahantsika ihany koa fa tadidio ho antsika Malagasy manana ny soa toavin'ny fihavanana, manana ny soa toavin'ny fahalalam-pomba sy ny fandeferana samihafa, ankoatra ny eso-teny mety ho azo rehefa resahana ny zavatra tahaka an'izao, tsy mahasoa ny fanaovana antsojay, tsy mahasoa ny maka tsy mety sy tsy rariny amin'ny resaka tany, za tena sahy milaza aminareo an'izany fa na aminareo na amin'ny taranaka tsy maintsy misy zavatra mahazo, azonao zany? Tsy mahavano taranaka. ny ratsy saina amin'ny fananan-tany. Tena milaza an'izany ny antony, betsaka ny ohatra azo raisina. Antony faharoa, miady anie le tompony maro samihafa rehefa ohatra ka raikitra ny aoriora e. De lany andro fitsarana, vola, avocat, tany, ty, zao, faritra, zao sy ahoana. Raha ohatra moa le resaka fananan-tany eto Madagasikara, tsara ihany koa manasa an'le olona mahay an'ireny mba miakatra eto amin'ny rivotra manazava hoe inona zao zany no mbola valeran'ny resaka karatany, ny valeran'le brouillon kely eny an-tanàna, le misy ohatran'ny cahier-na tany le soratana amin'ny tanana ireny, le zavatra samihafa. Inona no mbola valeur-ny any anaty vatany ry dadabe any an, misy taratasy efa tangorongorona vovoka samihafa ireny eo anatrehan'ny resaka fanjakana sy ny sisa. Inona ny zava-misy mampalahelo ankehitriny iasan'ny vola? Dia mandehana isika mianakavy miodina manodidina an'Antananarivo mandritra ny iray andro raha manam-potoana. Mandehana mijery. Fa rehefa tena mijery ny masonao dia hitanao hoe tsindrin'ny olona sy anaovan'ny olona didy kofehy lehibe ny tany. Toy izay sy toy izay. Ka ny olona manam-bola izany an, dia mieritreritra fa afaka manao izay tiany, dia manao izay tiany tokoa izy na resaka tany sy ny sisa. Firifiry moa izany ny firifiry moa izany ny resaka fampiasan-kery ambadika momba ny resaka tany. Hoe ity tany le mec zao ohatra dia efa haiko tsara ny manodina an'io any amin'ny taratasy fa tonga Miarahaba, miarahaba latsaka. antsika. Miarahaba tsy maty fo aman'aina. Zay zany le hoe ty tany aho. Azafady. Miarahaba antsika tsy maty fo aman'aina dia mitandrema. Mahafaty io. Mahafaty. Mandalo fotoan-tsarotra amin'izao fotoana izao ny toetr'andro malagasy. Efa hiteny mpandraika moa hoe mandalo izao fiainana izao. Misy andian-drahona izay miteraka orana andro ratsy any amin'iny faritra andrefan'ny Nosy iny amin'izao fotoana izao ary dia mety oram-be mivatravatra kotrobaratra. Ie. Ie, izay ny amin'iny fa misy olana anankiray fanampim-baovao ihany amin'ny sehatry ny fanatanjahantena izy ity, miala tsiny kely Eric a. Tontolon'ny baolina kitra any amin'ny faritra Avaradrano any izany misy resaka tsy fifanarahana eo anivon'ny seksiona Avaradrano sy ny komity mpanatanteraka. Avaratra? Ein, Avaradrano an! Tena apetrako tsara mihitsy hoe Avaradrano sy ny komity mpanatanteraka an'izany seksiona Avaradrano izany izany an, izay Nilaza moa ilay ny sekretera jeneralin'ny seksiona izany fa be dia be ny tsy fifanarahan-dalàna ataon'ny mpitantana ny seksiona Avaradrano. Tetsy ankilany nefa dia nitondra ny valin-kafatra ny filohan'ny seksiona Avaradrano nilaza fa ny sekretera jeneraly mihitsy no tsy manara-dalàna. Porofon'izany hozy tsy mipoitra foana izy, efa am-bolana maromaro izy misy fotoana tsy tonga miatrika fivoriana ao anatin'izany seksiona Avaradrano izany. Tsy midika anefa izany hoe misy zavatra tsy marina ny lazainy. Misy ihany ny azo raisina amin'ny zavatra teneniny ozy fa kosa ny ankamaroany dia zavatra saika fanakanana ny fampandrosoana ny baolina kitra amin'izany faritra avaradrano izany. Ho hitantsika eo ihany moa ny mahakasika an'izay tsy disadisa misy. Resaka tsy fanaran-dalàna. Resaka saosy. Iny saosy aloha izany tena tsoriko e. Ataoko kosa angamba fa tsy hisy saosy any e. Ny antony mantsy satria ny fitantanana section ohatr'itony ary dia oay! Matetika ny mpitantana mihitsy aloha no miala paosy satria ny subvention tena mbola manifinify eto amin'ny tanàna e. Ny toe-java-misy izay tsy ifanomezan-tsiny an'iza n'iza mihitsy ho an'ny resaka rafitra federaly ohatran'itony dia manifinify amin'ny mbola sarotsarotra amin'izao fotoana izao fa eo amin'ny resaka fanarahan-dalàna no misy tsy fitoviam-pijery raha ny fahitako azy manokana. Zay zany ny mahakasika ny faritra avaratra ary moa zany ary avaratra ary zany. Fanontaniana mipetraka aloha vetivety fa be dia be ny olona miantso hoe fa ahoana no tsy mandeha. Olana iray herinaratra io. Efa mandeha indray? Velona mandeha indray? Ah, vao teo ary no nantsoin'olona ko. Samy Ny jerena jerena velona fandehanana. Efa mandeha ve ry zareo? Tsy fantatro, eto akaiky kely eto ihany dia mahita angamba. Direct ato ry zareo manko no afaka mamaly. Efa mandeha. Mandeha zany 339 amizao, mahatrano canal. Hatramin'ny radio tsotra. Oay aty e! Salut daholo e a! Ah, Aleo averina miditra amin'izay fa Ah, le resaka fananantany a. Ay, ah, bandy akama avy any Maurice koa zao ty manao mikozy anaty hoe maheno tsara, sûr sûr, ok raha mahefa, milamina e. Fa ny tena mampitaraina fatratra mihitsy dia izao hoe tsy mandeha le jiro a. Lobato daholo ny zava-drehetra. Ny ordi, ny téléphone, ny lobaty. Marina mafy. Finday, ny radio. Misy nandoa mandeha mandeha any fa mihinana ny fatin'ny soamantsara ary ilay izy rehefa miverina rehefa avy eo mbola mampihinana ny fatin'ny soamantsara ihany. Ny Satria rehefa miverina ilay izy. Miakatra ambonimbony kely. Nahazo an'aly io Eric, nahazo an'aly io Eric satria dia Za tsisy moa dia tsy nahita niniana. fiverenan'ny jiro. Tsisy niniana azoko Za manao natao. ohatran'le bandy tato amin'ny Facebook hoe tena hoe adinoko nanidy jiro. Ah, ampian'ny jirama io rehefa avy eo. Le télé Sady tena tsy adinoko adino foana. mihitsy io ve? Le télé adinoko foana fa misy manapika ihany ilay izy ry ngiahy ty. Nga? Ay, efa miverina hono ny FM 96.6 e, sûr e. Eh. Ie, ok. Marina ny tenin'ny tale teknika etsy amin'ny console Ie, teknika etsy. ary sady Ie. mpanjaka no tale teknika. Sady mpanjaka no tale teknika, mankasitraka. Eny ho Ie, ahy. zay rehetra zay fa dia ankoatr'izay zany an. Fa tokony hovahan'ny zareo haingana izay football efa mampalahelo kely Tokony eto mihitsy ka, amintsika. za zany miantso fifampiresahana e, hoe aleo mifampiresaka dia aleo mifandamina satria dia manjary lasa, indrindra indrindra ho anay ao Avaradrano ao, arovako Ah, mafy. azafady ary. Ho anay Avaradrano ao izay tena nisy fotoana efa tena nangina tanteraka ny, be dia be nge bandy mahay baolina ry zalahy mivoaka ao Avaradrano ao e. Fa tsy hiteny afa-tsy izany Rafanodina herisetra izany tsika an. Mbola ao lery? Hery kely izany mbola herisetra mbola any fa Mbola any La mipetraka ao Réunion. amin'ilay fiakarana be. Ah, any La Réunion izy ka. Hay ve. Eh, any La Nataony Réunion any. setra. Dia Any izy amizay- miasa eh. dia amizay Fa be dia be namoaka bandy. Veloma! Veloma ahoana e? Ah. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy, izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny amin'ny mpivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Sohid, mivarotra telefaonina marika tsara be sy vaovao be. Sohid, bateria matanjaka be. Mivarotra panneau solaire sy kit solaire, bateria ana fiara sy moto. Sohid, azonao jifaina manerana ny Nosy amin'ny vidiny tena mirary. Sohid, malaza be, tsara be, matanjaka be. Apprêtez-vous à vivre des émotions intenses avec Blue Line TV. Cinéma, sport, dessins animés, séries, grands reportages. Tout ça sur les plus grandes chaînes TF1, TFX, Nina Novelas, Passion TV, France 24, France 2, Cartoon Network, Bein Sport et beaucoup d'autres encore. Offre promo, le bouquet magique jusqu'à 40 chaînes est à 30 000 ariary et le bouquet ultime est à seulement 50 000 ariary pour 70 chaînes. Blue Line TV, le rendez-vous de toutes les émotions. Retrouvez-nous dans les Blue Line Store ou sur www.blueline.mg. Fety be miaraka amin'ny Gino, araraoty! Ny Gino Cola sy ny Gino Tropical amin'ny tavoahangy plastika lehibe dia efa azonao jifaina eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao. 3500 ariary monja. Gino. Ina est issue des graines de soja soigneusement sélectionnées pour le plus grand plaisir de votre palais. Riche en oméga 3 et oméga 6, l'huile de table Ina regorge naturellement d'antioxydants. Grâce aux nombreuses vertus nutritionnelles propres à l'huile de soja. Ina, l'allié gourmand de tous vos moments gourmands et gourmets. Ina, plus raffiné que jamais. Ita, huilerie industrielle de Tamatave depuis 2003. Maneho ny maha izy antsika, ny herim-pontsika sy ny finiavantsika handroso. Tsotra nefa tsara, miavaka amin'ny rehetra, mahatoky tena ary mahay mifandray. Mitsinjo ny ho avy ary manantena fa ho velona hatrany ny fitiavantsika ilay tany niaviana. Za Aigle d'Or, enao Aigle d'Or, isika Aigle d'Or. Aigle d'Or, manandratra avo ny antsika. Maman, j'ai faim. Tu veux de la mortadelle ou du jambon? Maman sandwich, du jambon. En plus, c'est du Chantecler. Oui. Les brochettes sont prêtes. Je peux avoir des ailes aussi? Merci. Hey, c'est Chantecler? Oui. Oui, Caridas, à moi les nuggets. Renard, c'est du Chantecler en plus. Les enfants, à table. Youpi, le poulet rôti de mamie. Le poulet rôti Chantecler de mamie. Chantecler, chaque morceau nous rassemble. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Ah, mbola omena antsika rehefa avy eo indray ho an'izay mety manana jiro na manana groupe na manana an'ilay ilay anankiray eny e. Tsy mandeha mihitsy moa ny télé rehefa tsisy jiro aloha zany. Ny Alefa ny batterie-ko. Ny baolina rehefa avy eo hoe iza no manao bon. Rehefa avy eo zany dia Argentine hihaona amin'ny Swaziland. Omena match tsy izy olona zavatra tsy quoi. Le olona tena tsy maharaka. Miarahaba tompoko. Miarahaba mpihevitra, miarahaba mpiheno rehetra. Dia tsisy fafiny mihitsy aloha ilay tany hatreto satria tsisy Barea. Mangitangitaka. Za zao match iray zao no jereko dia hatrany satria satria efa zatra Rakoto efa zatra. Tsy menatsiny gasy. Dia iray ny tadiavina tsy hita ilay daty. Ohatran'ny tsisy fafiny intsony izy. Aleo angamba ny amin'ny mondial vao tena maka fafiny. Ny anahy indray fanentanana e, ho an'ny tompon'andraikitra eny amin'ny faritra Andoromfotsy iny amin'ny resaka le mbola averiko eto ihany resaka VUCA eo amin'ny Elodé. Tokony mba jeren'ny tompon'andraikitry ny commune ilay izy satria mety hitera-doza hoa. Sanatria fialonana za tsy mpanao politika a, fa mpampiasa lalana. Tena raha vao misy taxi-be anankiray mi-pompe pneu mijanona eo amin'ny tournant. Rehefa tsisy parking miakatra amin'ny trottoir dia fohana any io fa hitera-doza, mpianatra be dia be mandalo amin'io, mpiasa sy ny sisa. Tena mety hitera-doza mihitsy, tsy haiko hoe iza no tompon'andraikitra eo amin'ny commune hijery an'io na ny polisim-pirenena koa raha ohatran'ny efa misy polisy be dia be eny mandehandeha. Fa tena tsy mety io, tena hitera-doza io, mety hisy face à face camion sanatria. Ry zalahy taxi-be koa mitsifatsifana ilay severa vao niakatra ireny. Fanampin'izay eo amin'ny sampanan'ny lycée, miantsoantso ry zalahy nefa sampanana miditra mankany amin'ny lycée. Tsy haiko hoe aiza ho aiza ilay police communale. Eny zareo e. Eo ihany izy fa tsy lasa lavitra. Tena marina. Ohatran'ny eo Andoranofotsy eo amin'ny tampon-tanàna eo ihany no atao hoe Andoranofotsy fa ny ankoatran'izay tsy izy ka. Ka sitrako. Eny ary tompoko. Hay ve raha tolotra le niantso teo e? A? Tolotra izy izany raha mba Serafain. Atoka. Le re le miantso teo. Tonga de miantso. Ah, Androany ny andraisam-pirenena ny fanaovana fisaorana. Misaotra e! Misaotra. Merci Jirama. Merci. Be dia be merci io a. Merci. Allô? Miarahaba Miarahaba tompoko. tompoko. Miarahaba tompoko. Salama e. Saika mba hiresaka momba ny Jirama e. Ndao ary. Alefaso ary. Maninona moa raha mba miditra ny Jirama manokana zany? Avereno rangahy le relevé raha mba manao relevé an'ny Jirama isaky tokantrano e. Satria ny antony dia izao hoe rehefa manapaka jiro ry zalahy tsy matahotra corona fa raha vao manao relevé any amin'ny isan-tokantrano izy matahotra corona. Dia izay zany mba hampisy filaminana ho an'ny isan-tokantrano dia avereno le relevé raha manao relevé isan-tokantrano. Misaotra tompoko. Maninona? Eny tompoko. Ah, Ty le izy. Ah, tsy anao ty ah. Tsy anao. Ah, raha mila ialahy de mankany ay. Mandeha moto. Ah, vaventika. Eny e, de le resaka le nataoko teo moa zany tsy inona satria miverina mandeha eo aho de tsika koa miresaka satria efa betsaka angeny tranga ohatran'izay le resahako zay. Resaka fananantany. Jereo ny angozany. Iny tena zavatra. Avoay jerena ampitahaina. Miarahaba tompoko. Allô, miarahaba tompoko, miarahaba ny ekipan'ny RDJ. Eny tompoko. Salama tompoko. Mba mangataka mba aleo mba raha mba mety dia mba miakatra amin'ny haino aman-jery Docteur Manitra momba ny vaksiny e. Ay, izy ve tsy efa Satria miakatra izao foana a, e? Na zay andraso aloha, izao a, nisy olona izany nanao vaksiny tamin'ny 22 décembre dia maty ilay olona ny 8 janvier dia hoe réaction vaccinale nahafaty anazy satria izy tsy naninona tsy naninona. Dia lasa vao maheno an'izay ny fianakaviana dia lasa malaina manao vaksiny. Faharoa, ilay fitaizan'ilay vaksiny au délestage zao izany manao ahoana? Izay mba ilaina ny docteur Manitra. Aiza izany ilay vaksiny amin'izao no tehirizina e, amin'ilay délestage? Tokoa e. Tena mampieritreritra be ilay olona matin'izay zavatra izay a. Izy ohatran'ny teto teto haino aman-jery maro be fa araorao eo ihany. Ka mampieritreritra be ilay olona avy natao vaksiny tsy naninona tsy naninona tery eo tonga dia maty fotsiny avy eo. Dia hoe réaction vaccinale no nahafaty azy. Tena mahalasa saina aloha ilay izy a. Izany ve tsy toe-tenan'olona tsirairay avy e? Samy manana ny azy daholo ny olona. Ah, hitan'i madama, ny ahy zavatra manahirana ahy rehefa miresaka tahaka an'io an, danza be ny gasy raha handray am-bolony an. Ka ny Ka izay mihitsy ny ilaina ny docteur rehefa misy tranga ohatry ny anay zao a, olona nanao vaksiny mihitsy a, fa rehefa avy eo porteur sady positif fa nahay miaina tsara izy a, fa tsy izy mihitsy no lasa hoe eo raha tonga de azonao le tiako lazaina, mora mitsangam-bolo-tongotra be ny gasy, de anjaran-dry zareo a no manazava tsara. Za zao fa hanao troisième dose aho zao ka. Za koa hanao raha miandry an'le tsy masaka io. Ah, aoka aloha fa le troisième dose ange nisy olona hono, tsy hoe hono fa nisy olona nanao an'io tany an-dafy fa nanomboka nijamba. Hitanao zany? Hitanao ianao miteny an'izany? Tsy namako ianao miteny an'izany kosa madama. Fa za hanao Hitanao ianao le miresaka? Kosa anie mba ilaina misy manazava Ah, tiako tenenina hoe izy le miteny an'izay mety, mety. Fa ny fandraisana am-bolon'ny olona no amporisihana ny mpiantso koa. Le izy Miteny tsotra tsy kely. moramora Zao zavatra. dia vaovao ny henon'ny madama Ny angamba. ny tsotra indrindra, Eny, samy eny, manana ny eny, eny. toe-tena sy ny toe-batany ny olona. Miarahaba tompoko. Lasa sahirana indray manko za indray zao vao tora-bato amin'izany eo aloha fa za kosa aloha tsy. Eny tompoko. Salama tompoko. Mahakasika an'ilay can rangahy tena tsy hoe tsy vazivazy Ragoty fa tena ratsy rangahy le baolina. Tsy hoe tsisy Barea le izy dia ratsy fa tena le le Fa tena baolina ratsy le izy amin'ny endriny en tsisy Barea. général mihitsy tena ohatran'ny hoe tena tsy hitanao izany izay ankafizana anazy. Aiza ve rangahy jery ny baolina Sénégal na but iray efa tena but iray efa sahotaka be vao mahazo anazy. Raha mpiloka aloha izany sahirana mihitsy amin'ireny baolina ireny. Plus de 1,5 ela be vao maty nefa tsy hoe tsy hoe ela akory kay moa izany fa tsy nahazo mihitsy. Fa tena ratsy, tena tsisy endri-dalao mihitsy ilay baolina, ohatran'ny hoe tsy mampite hijery koa izany. Raha ohatra izany hoe ireny ny Afrika manao mondial, ohatran'ny sarotsarotra ny hahatonga lavitra an'ireny. Ho an'ny resaka jirama indray efa tena tsy hita intsony izay tenenina moa izany fa ny tena mety mividy onduleur ngeza be fotsiny ao an-trano dia iny no ampiasana angamba. Iny no ijerena télé. Iny no ijerena télé raha ohatra ny hoe hanina dia na hoe mijery na hoe mijery inona koa anie na tsy mijery télé mihitsy e. Miezaka mamoy fo dia tsy mijery télé. Sarotra amiko izany an. Ah, mazotoa daholo rangahy. Fa hiverenako ihany aloha ilay resaka teo a. Ilay resaka teo a, ny olona rehetra rehetra samy manana ny toe-batany. Samy manana ny fomba fandraisany zavatra. Ataoko ny ahy ilay troisième dose a, dia eto aho mijoro vavolombelona rehefa avy eo. Zahako ahoana ny miteny hoe inona ny miteny Ary amin'ny ny teny tato malagasy? amin'ny RDJ rehetra fa nanao troisième dose Zay. daholo ny ankabeazany. Volonté-ako, eh, volonté-ako ilay nanao troisième dose. Efa vita zany. Miarahaba tompoko. Fa za mahita tsara. Oh. Miarahaba Ah, tompoko. ambany be ianao. Manahoana Godard, Manao ahoana Mama Lalao? rehetra, manahoana i Radrifin sy ny sisa sy ny sisa e. Ah. Godard tsy eo fa mba alefaso mankaty amiko le izy. Ny vaksiny tompoko karakara-batana angamba za zao diabetika ka za tsy nanisy naninona fa tsy efa vita vaksiny aho. Karakarako ny vatana angamba no mahasalama e. Ny fahaizana miresaka azy no ifampianarantsika io. Ie, zay no anaovana azy fa jereo tsara ny mahamety sy mahamety fa za zao diabetika za tsy naninona fa efa vita vaksiny. Eo. Ny miarahaba antsika rehetra rehetra tratry ny taona fa mbola hiantso eto ihany, mihaino foana hatramin'izay fa zay aho vao niantso. Eh, Misaotra Mama Lalao a. Io. Io. Raso. Misaotra tompoko. Mahakasika ny can, le hoe tsy dia misy endriny aloha. Matetika aloha zany amin'ny andro voalohany ohatran'izao an, le mbola hoe tsy tena ao anaty tompony bandy e, hein. Match voalohany koa Vao mbola mitsapa hendratra e. voalohany vao hendrakendratra Za kely mijery daholo rangahy, an. mijery ahitako an'ilay izy e. Any e. Fa miova io, fa mbola Match tsy apetraka miady koa foana nge hoa. mahafinaritra anah koa e. Misy Ka avy nijery Premier League sy anona koa samy hafa ihany aloha na izany ary fa satria can anie io Misy e. fiantraikany koa le covid hoa. Allô? Eny, eny tompoko. Salama Allô? tompoko. Allô, manao Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Salama tompoko. Zao angamba hetahetanay e. Eo amin'ny Ostie e. Ny Ostie ao Behoririka. Angonina ao daholo le olona nefa zao tena misy ny corona. Olona poirina eo anatin'le chapiteau. Tena tsy fahaizana miasa mahitsy ny tompoko. Mba hitako indray ny coronavirus. Fa tena tsy mety mihitsy le izy e. Aoka mba jerena kely azafady. Eny a. Eny ary tompoko. Ohatr'ity an! Dia rehefa mijery ny baolina, anisan'ny zavatra mahafinaritra an'i dadanay taloha mijery baolina tsy miady. Zany positif be. Ie, miverina kely aho Rivotra a. Ie, ho an'le eo amin'ny afaka ny tonelina eo Andohan'Analakely. Mba tenenina rangahy le polisy tampao any rangahy reo moto le mi-dépasse an'le passage reo misy de miseho tena hoe mahay mitondra moto sa hoe efa ajanona de mbola mandeha ihany izy le mbola le misy ohatran'ny hoe tôbila mbola hitera-doza. Tena marina e. Le polisy mitazana fotsiny, le polisy circulaire fa tonga de tampao rehefa mi-dépasse an'le ohatra hoe efa mijanona zany, efa mi-stop ka mbola eo alohan'le passage tonga de alainy ny papier-ny am'izay fay ny sasany, fa tena marina, tena efa kely sisany narahako mihitsy moa le zoky de niteneniko hoe raha vao tonga teo na zany zao de nosy ny alika no mitovy miala maina ohatran'ny mpamosotra. Ie, fa mahagaga le police circulaire reny zany rehefa eny an-rond point le eo Analakely hoe tsy manapaka fa le ery bypass manapaka tsiratsira tsy azo iny, le ery amin'ny le eo Alasora sady mandamina eo amin'ny rond point zalahy manao PR, de mahagaga hoe maninona ny aty amin'ny centre ville tsy manao an'izay. Mankasitraka e. Fay ny atery. Mankasitraka tompoko. Saotra tompoko, fa za zao mahita Zahako hoe jerenao am'zany e. Le anina na ovay ahy, za zao mahita fa ny baolina ataon'ny Soudan sy Sierra Leone, baolina hiady be i Algérie sy Sierra Leone. Ia, marina hoe i Algérie a mety tsy de eritreritra n'inon'inona. Miankina am'le effectif aloha satria mitsapa ihany koa ny entraîneur ny. Ia, eny tompoko. Salama Rivotra. Ny ady vatsy lalao. Salama tompoko. Zoky Randriamanantena, miarahaba anao. Saika anao fanamarinana. Ato. Alefaso. Raha miangavy raha mba azo atao dia tsy mandeha amin'ny laoniny araka ny tenin'ny honorable sy olona hevitra le ady hevitra amin'ny Hery Didier rangahy fa ohatran'ny sahirana izay tondro Hery Didier a. Mba mangataka mba tiana loha hevitra foana le fandaharana rangahy fa sahirana izay tondro Hery Didier a. Ah, ianao zao teo fa nanantany teny Ambatolampy tsy mahafosiny ah. Ie, misy. Ie. Teny amin'ny Bandekama kanina. Misy fa le Tsy voto-kevitra kosa zany aloha. be dia Tapaka be teo kosa no aloha anie. ahafahana resana Mba miora Misy mba zany. miorona telo de iny zao hitarinay ohatra mety koa ny. Azony zoky Randriamanantena. Misy zany Ah. loha hevitra anankiray tena homanina, hein? Fa rehefa Zay avy eo tena le ilainay ka. hein, fa rehefa avy eo le izy mivoatra manaraka ny Miova zavatra tsikelikely. angatahan'ny mpihaino, hein? Satria Hoe mba ny resako rehetra koa le koa tsy zavatra ohatr'izao, mihinana mba ny resako koa le homaninay zavatra ah. ohatr'izao, hein? Fa indraindray zavatra eritreretiny ihany no eritreretiny ho resahana. Zay ny Zao fandehan'le izy. Ia. Tena mampiaraka. Ok rangahy, mahafinaritra anahy foana ny famarananao an'izy iny. Eny ary, ok zalahy. Mampiaraka. Ia, eny Ao tompoko. Ao ary ah. Amin'ny Ia. 4. Ay. Eh, ndao ary, omeo ny fandaharam-potoana aloha sady miandry Tuesday ny androany. Eh, na talata. Match 3 androany. Be dia be ny tsy mahita. E1 E2. Bon. Tsy mahay fofokanina. Mamboatra. Vonoina le radio. Ah, efa vonoina. Ah. Ndao E1 ary. E2 sady androany. Dia saika Algérie Sierra Leone amin'ny 4. Mba saika nanao an'le hevitra le rangahy teo le teo aloha teo hoe asiana loha hevitra le ze fantany eto amin'ny rivotra. Eny tompoko. Dia le resaka baolina ohatran'ny raha lasa 80%. Fa isaky ny tokony ataonareo ah, lasa 20% le amin'izay. Hoe ahoana? Rehefa misy baolina. Rehefa misy baolina ihany ka. Tsara le baolina, tsara le fanatanjahantena. Fa na izany raha tokony mba hoe mba atao mitovitovy le tokony hisy marina mihitsy zany le hoe tokony hisy lohahevitra. Ka baolina le lohahevitra ohatra rehefa baolina le izy. Misy foana anie. Eny e, fa voaray zay ka, voaray zay fanamarinanareo zay, hein? Zay ary misaotra. Misaotra betsaka tompoko. Ie, valiko kely avy hatrany goty le izy. Rehefa misy fotsiny ihany ny fotoana manamarika ohatran'izao zany hoe baolina zao malaza ny CAN dia eo tsika no somary mibahana kely fa tsy isan'andro nisy resaka tsy amina. Za zao aloha raha vao tsy miteny elaela an'ilay izy dia misy efatra no miteny efatra hoa. Teny paradisa arany dia ny Jirama voateny foana. Voateny foana. Ny resaka Covid voateny foana. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Ambany be nge mamalalao e. Amboaro kely io fa tena ohatran'ny tsy mety e. Le jiro. Ie. Dia ampidino kely koa ny vidim-piainana fa farany tsy mety e. Vidim-panafody lafo be. Fa eo reto e. Andriamanitra daholo e. Tsika rehetra, ie. Mahakasika ny vidim-piainana lafo be zany, nilaza ny filoham-pirenena tamin'ny zoma fa noho ny fahataran'ny fahatongavan'ny sambo izay mitondra an'ilay entana ilaina andavanandro no mahatonga an'ilay hoe lasa midangana be ilay izy fa hoe ezahana zany vatany vao tonga ny sambo izay raha tsy diso aho ohatran'ny hoe misy efatra izy io no nafarana. Ie, mila mamadibadika be ny ein, mitondra an'ireo entana tena ilaina andavanandro ireo an, ahafahana mijery an'izay mahakasika an'izay vidim-piainana izay aloha izany raha araka ny tenin'ny filoham-pirenena tamin'ny zoma teo. Eny tompoko. Allô. Miarahaba mama. Salama aby. Miarahaba, salama mama. Ia, miara-miombona alahelo sy mirary fiononana feno amin'ireo izay manam-pahoriana rehetra manerana an'i Madagasikara izahay. Misaotra tompoko. Dia ny fahasalamana no voalohan-karena. Ka ny fahadiovana no lohan'izany e. Mila manao madio izany an, amin'ny rehetrarehetra mihitsiny mba hialan'ny mikraoba mba tsy hanina ny fahasalamana dia mila mitandrina koa, izay koa no tena mety. Misaotra tompoko. Ny faniriako izany dia ho salama daholo ny Malagasy rehetra manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Koa dia mirary soa antsika Malagasy aby manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Mirary fahasalamana tanteraka ho an'ny tsy salama rehetra n'aiza n'aiza misy azy, Andriamanitra anie hanasitrana ny tsy salama rehetra, koa dia ho samy salama aby tsika Malagasy aby manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Misaotra tompoko. Misaotra mama. Ny mahakasika ny jirama. Mahakasika ny jirama izay efa tena ny mahakasika ny herinaratra e, olana be. Eny tompoko. Eeh, ary Ratiandovranto ihany ka. Zany anie oa. Eeh, resa-baksiny le tsara marihina eto a, nenay ndray aloha resaka corona ty e. Ah, mahatsiaro le hoe le fijoroana vavolombelona, misy moa zany ny olona mijoro vavolombelona hoe sitrana an'io vaksiny io, misy moa ny sasany miteny hoe zay tsy manao an'io. Dia ny tokony atao zany araka ny fieritreretako aminazy io, na le anao manao vaksiny na le tsy manao zany an, tsy tokony hiteniteny fa anjaranao na nanao sy ny tsy nanao no mitana ny secret-nao izay zany, sarotra be le resaka vaksiny io e. Ia. Ohatrany aviana discussion ohatran'ny fivavahana amin'izao fotoana izao e, samy milaza teo any an-danitra daholo ny rehetra na ny mamolava na ny mpimasy. Zay zany mba fangatahana kely amina. Za aloha dia anisan'ny manao vaksiny nefa za tsy andraran'olona nanao vaksiny. Manaova vaksiny ianao fa nenah dia za ihany mahafantatra nenah hoe mety aminah le vaksiny aloha satria naharo anah e. Misaotra tompoko. Misaotra betsaka anao. Izay firesaka marimaritra izay an, ilaina izay. Za koa raha izaho no miresaka amintsika, za tsy andeha hoe i Djokovic tsy mahazo miditra sy ny sisa fa izany hoe ao anatina zavatra avo lenta sy iva lenta aloha. Allô? Eo. Salama e. Allô, manao ahoana tompoko? Salama e. Ah, mijery an'le fidangan'ny vidim-piainana e. Misy loza be teneniko mihitsy avy eo. Ny fidangan'ny vidim-piainana dia izao. Firy taona izay ny fipetrahan'ny filoham-pirenena teo, tsisy fiakaran'izay karama na ariary ary, firy taona, firy taona. Nefa jereo ny fidangan'ny vidim-piainana 100%. Asehoko ery amin'ny sary ery ny tanako a. Farany koa angamba dia hiakatra ny vidin'ny mpivaro-tena dia tsy hita intsony izay atao. Mpivaro-tena? Mpivaro-tena? Mpiva? Eny ary. Mpivaro-tena? Mpivaro-tena? Ah, Sa mpivaro-tena? Aka ohatra fotsiny antsika zao. Tsy efa ela ve Ankoatra ny match any Gira, Egypte Rariva. Ah, nividy ovy iray kilao ary reto 1200 ny kilao. Aiza kosa Ragoty a! Tena marina. Misy tsena anankiray zay malaza hoe isan'ny tsena lafo zavatra indrindra. Ah, ka hoe mety misy moramora noho izay nge zany amin'ny toeran-kafa e. Mbola 2000 Fa ny teny ny aminay kilao, aloha, a. eny ka 500 nge ny Ah, lazany. le eny aminareo? Eny aminay. Dia mitovy amin'ny eny. Fa azonay an-tsaina anie hoe misy ihany ny tombony raisiny satria izy maka eny an-tsena amin'ny maraina e, dia mivarotra e. Fa na Fa izany amin'ny ara mbola ankapobeny aloha, tafahoatra ihany. amin'ny fahatsorana sy ny Tena fifandraisana amin'ny tafahoatra mpivarotra, ihany. tsy ny tombony alain'io mpivarotra eo aminay io izay mitondra ny lohateny hoe Ilanto no be dia be fa any amin'ny nakany azy mihitsy kosa zay zay kosa aloha dia fantatro e. Fa tsy hoe akory araraoty dia ataovy lafo sy ny sisa satria mety misy maka amin'ny ambongadiny eny Anosy be ohatra mety hoe 1000 ariary. Mety mitatitra izy, mety ho mafimafy kokoa indray ny taxi. Tsy fantako e. Taxi moto. Fahitako anazy a, ohatran'ny eo Ambohinambo zao, an, Ambohinambo no raisiko ohatra, maketsy amin'ny tsenan'ny tantsaha. Hein? Eh. Maka eo amin'ny tsenan'ny tantsaha ilay vao maraina amin'ny 4 amin'ny 3:30 amin'ny 4 iny. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Ohatran'ny misy zavatra mifampiresahana ihany hono manko angaha fa tapaka ilay izy dia ny tiako tenenina hoe sao dia tsy azo resahana eto momba an'ilay resaka énergie ilay hydroélectrique sy ilay sy ny roro dia Le fer électrique? manahirana be. Hydroélectrique. Azo ka, resao fa tsy olana, resao fa tsy olana e. Hitanao ilay izy hoe maninona no tsy ataon'ny fanjakana ao anaty programa izany na dia ataoko hoe afaka 5 taona ara vao vita. Dia vola hoa ho lany ihany. Tsy aleo ve misy an'io dia mba misy azo antenana afaka 5 ans na 3 ans. Raha izay ny fanindroany, dia tsy miroso sao dia tsy azo resahana koa fa sao dia satria ny fijeriko anazy io an, dia efa zavatra tokony efa ho atao io. Satria io mety manamaivana raha ny fijerinay tsy olon-tsotra anazy izany. Dia eo izany ny zavatra anankiray hoe nanontaniako taminareo ohatra ny resaka lobbying izay nareo omaly mba ampiresakintsika. Eo izany tsy fantatro hoe inona ilay lobbying, sao dia mba fantatrareo ihany, azonareo resahana. Izay mampatonga miteny hoe sao dia tsy azo resahana ilay izy. Satria mety ho avoavo lenta na hivaleta araka ny teninareo ao. Misy. Dia inona ilay zavatra tokony hanaovana anazy izany? Misy fanadihadiana. Fanazavana ny saina. Misy fanadihadiana efa somary atao any ambadika any aloha Dada mahakasika an'izay an, dia ho resahantsika amin'ny ho resahantsika eo ihany rehefa feno le feno le izy an, fa zay le hoe investigation mandeha aloha zany any ambadika any, inona marina, Fa fa azavaiko ahoana kely anao marina. fotsiny le hoe lobbying amin'ny fahazoako azy an. Mba niteny anao an'iny aho omaly e. Fa ny anahy dia be anao. Ah, azavaina tsotsotra fa rehefa vitany ianao dia resahako ao. Andao ary fa tapahako mihitsy hoe izy vao mainka aho. Ay. Hanazava resaka fotsiny tsotsotra ahako izao ny atao hoe lobbying izany izao ohatra an. Raha ohatra ka mandeha ny fifidianana dia ataontsika hoe fifidianana amerikana no resahantsika fa mbola tsy ataontsika eto raha ohatra hoe fifidianana filoham-pirenena izany any Amerika. Dia misy ny kandida ohatra hoe Joe Biden dia misy ny kandida hoe Donald Trump. Dia ny atao hoe lobbying dia manana olona izy ao anatin'ny ekipany olona 10. Ah, Miarahaba eo. tompoko. Ah, miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko. Ah, ny tena moa amin'ity mba aty amin'ity mijery baolina mahafinaritra be aty amin'ity CAN ity dia tena indroa nahita amin'ny masony. Oay. Malok'ila. Malok'ila. Le faty nalevina ato ity e. Tena efa tsy nalefan'ny télé teto amin'ny tanàna aloha izy dia mba mijery ny télé tsika eto amin'ny tanàna zany tena nandoa vola aloha. May tena zay le hoe indroa nahita amin'ny maizina. Dia raha manome tsiny an'ilay téléphérique amin'izao ve rangahy dia mbola ho tezitra ihany ilay fanjakana hoe ahoana? Sa mandeha amin'ilay gasoil io sa mandeha amin'inona ilay téléphérique? Dia tsy mba tiana ho fantatra ihany izany ilay izy atao raha izany zavatra izany fa mampalahelo be ihany ilay zavatra. Ya. Tena ohatran'ny hoe nanakianana ny fitondrana teo aloha mafy dia mafy ity délestage ity. Ya, misaotra betsaka. Mankasitraka io. Tsy hoe za goty raha diso fa natadido aho za nisy fa efa ela anie nanomboka ny délestage e. Za raha mbola nametraka hoe 2002 fa ny maro efa nisy efa nanomboka tamin'ny andron'ny Repoblika fahatelo tapany voalohany izay nentin'ny professeur Zafy Albert no nanomboka ny délestage hein. Mafy be ohatr'izao ve? Fa tsy ohatran'izao. Ny tamin'ny fitondran'i Marc Ravalomanana, miala tsiny tsy maintsy tononiko an, nahalalako hoe nisy fandaminana ny délestage. Mafy mafy an, fa tsy nahavita an'izany ihany, fa nisy fandaminana ilay izy hoe ary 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 dia ny faran'ny herinandro tsy misy délestage. Ao anatin'ny firesahana ny zava-misy hoa araka izany ilay hoe ianao izao ohatra manonona ny rangahy manahirana amintsika mianakavy eto miara-monina sy mifanome hevitra sy miresaka dia be dia be loatra ny tsy mahatanty lohahevitra sasantsasany ary zahako mamporisika anareo izay miteny ka mipoitra amin'ny télé foana ka na nareo mpitondra fanjakana na nareo mpanohitra sy ny sisa fa arakaraky ny tsirairay io a, omeko ankapobeny ny ahy dia samy mandray ny lamba tandrifiny a, alaivo foana ny fon'ny olona fa aza mirehareha firesaka. Io, allô? Io. Ah, mbola za ihany niverina ka. Ya, nenay ndray moa raha momba ny le délestage io zay aty Andevoranto aloha tena milamina mihitsy satria misy an'ity huilette ity zay mamatsy jiro e. Ah, de mba zay isaorana an'ireo huilette ireo satria mahafinaritra be jiro aty aminay aty ah. Any ananona io, any atsimo. Ah? Ah? Andevoranto. Ah. Andevoranto parc Brickaville io ka. Hay, hay, hein. Afangaroko ny feo Nenay aloha aloha dia mahafinaritra amin'izao ah. Société le huilette zany e. Ah, société avy any aminareo afovoan-tany any zay zany mikarakara jiro aty aminay aty resaka panneau solaire e. Ah. Eh, fa izy indray zany mahafinaritra azy sady mahatosika congélateur izy, mahatosika écran plat izy. Mety daholo zay atao aminy momba ny courant io e. Ay kosa. Tetikasa tsara izy io, tetikasa tena tsara izy io. Ah, tena tsara mihitsy fa tsy hoe tsaratsara, tsara mihitsy Tena e. tsara izy io fa tsy haiko hoe naninona izy io no tsy atao filamatra araka ny tenin'ny Zokilahy Godeliba ato akaikiko ato hoe atao filamatra mba ho hitana amin'ny faritra rehetra e. Aleo aloha amin'ny ambanivolo aty sina dia ve miakatra any aminareo tanàmby ihany e. Miakatra tsimoramora rehefa avy eo. Any An-tanambe nge va hoe? Any an-tanambe anie manana ny ohatran'io koa izy e. Ah, any amin'ny Evatanàna, iny faritry Mananara ireny presque misy azy iny Bolengo, Fasimbeny Manatsatra na zay daholo zany misy an'io jiro milette io e. Manao ahoana ny kianja manara-penitra zao Brickaville ao? Kianja manara-penitra ohatran'ny ahoana ohatra? Nga moa tsy nasiana kianja manara-penitra ny fanohizana ny fikambanana? Ah, tsara aoka, fa misy ao fa mbola tsy nitokanan'ny filoham-pirenena. Ay, eh. Mety ho afaka, raha vao voatokana izy dia mety ho afaka mitoka maromamy daholo ny jeu aty Brickaville. Marina izany. Ie. Ie. Dia tohizako ilay resaka lobby. Ny atao hoe lobby, fikambanana olona maromaro manam-pahaizana amin'ny zavatra ataony izy ka ohatra hoe manao lobby ry zareo ohatra hoe ahafahan'ny mpanao gazety sy ny gazety mamoaka ny momba an'i Donald Trump ohatra. Dia ny atao hoe lobby-ing izany dia tsorina amin'ny fiteny hoe tsindry ambadika ataona olona mahay mifandray amin'ny any ambadika ahafahan'ny fanapahan-kevitra mandeha mankaty anoloana na serasera io na fanapahan-kevitra io na contrat io ho azon'ny olona anankiray. na resaka fifidianana io ka afaka manery ambadika amin'ny fomba ara-dalàna tsara na somary tsy ara-dalàna kely indraindray ny vokatra tiana hotadiavina. Ny lobbying izany dia azo atao amin'ny hoe tsindry fanampiny ataona olona tsapa fa manam-pahaizana amina hevitra anankiray hanampy olona anankiray izay tsy hahavita irery an'ilay asa. Ohatrohatr'izay izany ohatra. Raha ohatra misy contrat zao momba ny hoe omena ny bandy akama zany ny famatsiana solika ny RDJ, hum, de mampiasa an'i Larissa zany an sy Godard ohatra dia i le mec i bandy akama manao lobbying. Inona ny lobbying ataony? Mandeha miresaka amin'izay taxe de rehefa avy eo mandeha miresaka any am'le olona le fournisseur Ny amin'ny mpamatsy. ny hoe efa 42 janvier ohatr'izany a de mba mila ohatr'izany. Visca, une batterie qui ne vous lâche pas. Visca, de 32 à 200 ampères, il y en a pour tous les choix. Visca, profitez de la puissance qu'il apportera. Visca, t'inquiète, t'enverra partout où tu vas. Visca, à Tana comme au-delà. Te hanao selfie amin'ny tsikinao fotsiny ve ianao? Ny fonction selfie sourire amin'ny Itel S17 mahavita an'izay. What? Vao mitsiky fotsiny ianao dia vita ny selfie. Ny batterie 5000 milliampères-heure sy ny écran 6,6 pouces an'ny Itel S17 dia ahafahanao mankafy ny fitiavanao maka sary na amin'ny andro na amin'ny alina. Mividiana Itel S17 eny amin'ireo magasin Itel ary mahazoa fanomezana. Itel, enjoy better life. Vaovao be! Andramo ny Gino Ice Tea, izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Azonao jifaina ny amin'ny mpivarotra mahazatra anao, amin'ny vidiny 2000 ariary monja. Sohid, mivarotra telefaonina marika tsara be sy vaovao be. Sohid, bateria matanjaka be. Mivarotra panneau solaire sy kit solaire, bateria ana fiara sy moto. Sohid, azonao jifaina manerana ny Nosy amin'ny vidiny tena mirary. Sohid, malaza be, tsara be, matanjaka be. Programme intégré d'assainissement d'Antananarivo. Eh, te hiala amin'izao rano miakatra isaky ny havoana izao? Dia hoe tsy atao avy mihitsy ve izany ny orana? Tsy hitanao ve? Tsotra kely nefa vahaolantsika. Fako ariantsika ao anaty canal anie no tsy mampikoriana ny rano maloto e! Izany no mahatsentsina azy ohatry ny canal Andriantany. Izany hoe raha any amin'ny toerana voatokana izany isika no manary fako, dia mivaha ho azy ny olana, miasa ny canal, veloma ary tondra-drano, dia madio ny tanàna. Tandremo a! Mahavoasazy ny fanariana fako ao anaty canal. RDJ amin'ny 9 maraina. Rivotra masiso tompoko lahy sy tompoko vavy. Rivotra masiso. Ouf, rivotra masiso. Ao a, dia mbola azontsika atao ny maka ohatra maro samihafa satria eto an-tanàna dia betsaka ny lobbying. Teny anglisy moa izy io, fa izy io dia tsotsorina amin'izay amin'ny hoe tsy manaraka ny lala-masaka ny asa ataon'ny lobby, nefa efa eken'ny rehetra fa misy io. Ka ny tanjona ao anatin'ny resaka fanaovana lobbying dia tsindry ambadika fanampiny ahafahana mahazo fanapahan-kevitra na vola na sonia na fironana anankiray. Araka ilay teny nataoko teo dia misy ny atao hoe lobbying fantatra fa ny tena tompon-daka amin'ny lobbying dia Amerika, Etats-Unis. Ho an'iretsika rehetra izay mijery film ka film somary politika any Etats-Unis dia fantatr'isika tsara mihitsy ny fomba ampiasan-dry zareo an'izany lobbying izany aty ambadika. Dia mba mianatra isika aty an-tanàna. An? Dia rangahy hanao lobbying amin'ilay mofo gasy ohatr'izany e? Ohatra izany hoe rehefa hoe mizara mofo dia manao lobbying any amin'i Neny any an, hoe ataovy didy sompirana Neny any sy any, eny e, zay. Zay fa azontsika tohizana omena kely izany aloha ny fandaharana baolina kitra. Toy izao ny lalao baolina amin'ity anio ity ho antsika rehetra izay samy tsy hahita. Fa maninona ma- fa efa nazavain'i Mpandeha angamba hoe fa maninona no tsisy tsy mandeha ny can? Mandeha ka! Betsaka foana. Eny e. Ay moa efa maninona no tsy mandeha amin'ny TVM? Amin'ny TVM izany. Ah mais oui. Eny e, izay fanazavana anie eny e. Efa nanao lobbying anie izahay e. Sao mba te hahita le. Ny le izy a, le izy tsy ofisialy ny avy any amin'ny ERTM fa ezaky ny antso ny anivon'ny ERTM ihany hanontany hoe fa maninona no tsy mandeha fa tsotra la tsotra zany mahatonga an'izy io misy resaka hoe fividanana sary. Misy sary zany fidina ny sary a, misy tompony ny sary amin'ny can a, dia izay zavatra izay lafo dia lafo ny saran'izay a. Dia raha ohatra ka te hijery tsika zany ohatra dia tvm tiantsika handefasana an'ilay izy a, dia na ny fanjakana na ny federation ohatra mandoa vola any amin'ilay olona efa nandoa vola, izany hoe taingaina ny tombony kely ilay izy ohatra hoe zay manana sary tompoko ary a dia andao hanao contrat tsika azo natao efa elaela io a. Raha tsy diso aho tsy mbola ho jerevako kely iza ny tompon'ny sarin'ny can a, fa misy tompon'ny sary amin'ny can dia izy no mivarotra amin'ireo télé par satellite ireo ohatra ny amin'ny miala tsiny tsy mpanohana ny fandaharana canal plus ny star times ohatr'izany mivarotra an'ireny amin'ireny télé ireny izany dia ny dokambarotra sy ny sisa no takalon'izay mandeha be ao anaty tsy maintsy atao izany izay zavatra izay mety tsy nataon'ny fahitalavi-pirenena izany ilay fahafahana mividy an'ilay sary dia izay no nahatonga an'azy tsy afaka mandefa an'ilay lalao izany fa raha ny fahalalako azy misy an'ilay fifanarahana tolotra maimaim-poana izay fa izy io mety any amin'ny phase finale any vao ho hipoitra, raha mbola mipetraka izay a, raha mbola mipetraka koa izay hoe misy bouquet gratuit izay hein, fanomean'ny firenena hein. Pirate misy koa. Hein, eny e, pirate misy fa manahirana ihany raha tele-panjakana ohatran'itony ny andeha hanao piratage na. Ay, ah, efa tsy indray resahako izany fa hoe misy. Ie, ana sary toy ireny izany e. Fa ho ezahantsika tena ho alaina ny vaovao tena ofisialy avy eo anivon'ny ministera izany milaza hoe fa naninona no 42 taona. Azavaiko kely le 42 taona. Nanomboka fantatro aho teo amin'ny taona 80. Eny e, 60, 60, ka za 77 ka hatreo amin'ny 79 mbola tsy tonga, tsy vory saina tsara. 74 Fa ataontsika hoe sary voalohany Alao ataontsika 60 ary. Baolina matin'i Gerd Müller tadidiko mihitsy. Tany amin'ny sinoa tany Ambatondrazaka zay no nahita. Eo baolina mandeha avy amin'izay salle hijery eo. Ny zavatra misy raha Goth sy Larissa ary le maika amin'izao fotoana izao dia miverina amin'ny taloha ny fijerevana can, fijerevam-baolina. Inona ny taloha? Ze manana ca, ze manana télé a, dia ao am, ao amin-dry, ao amin-dry dadan-dry Lebezo zay no mitangorona mijery baolina tamin'ny 82. Ohatran'ny misy mahatsara azy ihany ve? Hein, tamin'izany an, ao daholo no mitangorona mijery baolina satria sady mijery baolina rehefa avy eo anao rosoa ny vary sosoa miaraka amin'ny aty kely. Rosoana vary sosoa miaraka amin'ny kitoza matavy, le vary sosoa amin'io le vary sosoa menamena mena be ireny an. Dia indraindray le manao mofo tamin'izany nihinanako mofo voatavo voalohany. Le eo ambody radio ka le tantaraina iny no ohatran'ny tena. Zay taloha tany Ambatondrazaka dia any amin'ny Hery Sadretra zay mijery télé. De rehefa mijery télé harivariva any de misy goûter ireny zany de sady Mba tsy mahafoy. mangataka- Amin'ny 11 alina angamba mody avy any am-pijerena télé nefany a 2 kilomètres angamba le Ah. le toerana misy an'le toerana ijerena télé a. De rehefa niala tany teo Imandro sy Ivato zay nandeha nila valy votaka tany Antsirabe a, de eny amin'ny misy an'le hall d'information fijerevana fahitalavitra. Eny no Eo mijery ivelany mondial. Eo ivelany eo tonga de vahoaka be no mijery mondial 86 tamin'izany. Tamin'izany io televiziona malagasy io le manomboka amin'ny 7 latsaka fefany vao mandeha. Panasonic. Tsy Panasonic. Mandeha ny vaovao de ohatran'izao mozika. Tsy ohatran'ny Ohatran'ny la voix de 100 mètres ny marika De misy io. Jean Claude ireny avy mihodina mitondra caméra ohatr'izao. Ny fotoana ny vaovao. I la voix de 100 mètres no ohatran'ny marika le Gramophone? Tamin'izany. Za tamin'izany. Gramophone ange la voix de 100 mètres zany e. Tamin'izany. Fa ny anay moa zany efa ao anatin'ny sketch zay ho avoaka atsy ho atsy ny fahitana televiziona tamin'ny voalohany izay tsisy télécommande a taloha. Tsisy fa tonga de letsy amin'ny bokotra be Ary etsy ny tsisy hoe ahodikotany e. avadio chaîne zao na chaîne zao fa chaîne TVM noir et blanc la piste aux étoiles. Hatreo ihany. Zay. De zay ny Baolina. zavatra misy a, miverina mitangorona zao zany olona, araka ny tenin'i Rato hoe raikitra ny kôtikôta a, mihinana masikita, mihinana gagazo a, de sady mijery baolina Ao satria Mihinana gagazo? Mihinana gagazo. Baolina ary. Ho an'ny namana mpankafy baolina. Ny film nijereko omaly dia ny film Teo amin'ilay nijereko omaly anankidimy farany. dia Teo amin'ilay anankidimy mitondra ny farany. lohateny hoe Don't Look, Don't, Don't Look Up hono ny fiteny azy. Don't Look Up. Io film io dia misy an'i Jennifer Lawrence izay actrice préférée-ko hatramin'izao aloha. Dia i Leonardo DiCaprio nampanirinery volombava. Izy io ho an'izay mbola tsy nahita moa izany dia misy zavatra enjery eto ambonin'ny tany ka raha mianjera izy io mitovy angeza amin'ny kianjan'ny mpanaovana baolina kitra ny Fanena amin'ny angezany fatiny mihitsy izany. dia mpirotika izao tontolo izao. Fa tsy narahin'i Meryl Streep izany fa izy hono nirotsaka ho filoha dia tsy maintsy ah, izay. Ka anio aho amin'ny 4 ora, eo izany amin'ilay tononkiran'i Lolo hoe amin'ny 4 ora maty jiro aho, ny groupe E velona jiro. Ry havana. Zay aho vao hitako ery ve raha angaha Tratra lobbying le mec. Le mec. Ay ve za le teo Erote. Ay ve za le Azafady e! teo e. Olona ry sa tena tsy nampoiziko mihitsy. Noho ny fahasimban'ny vata fanovana herinaratra Zay a. dia Mazava amintsika ny dikan'ilay lobbying amin'izao. Zay. Amin'ny 4 ora maty jiro dia Algérie hihaona amin'i Sierra Leone. Groupe E io. Io ny amin'ny 4. Ny groupe D kosa amin'ny 7 ora manantena. Ny ora zany zao asiana Fa tsy an'izany mbola foana. maty jiro ihany ve? Manantena e. Ohatra hoe miverina. Fa le Amin'ny anay 7 ora omaly manantena dia Nigeria, Egypte. Ary rehefa amin'ny 10 ora asa Ny anay omaly kosa. Soudan sy Guinée Bissau. Dia zay. Reo ny baolina anio a, baolina 3 a, ka dia samy miandry manantena isika rehetra dia mijery. Izay mitranga dia jerena. Zay a. Ho antsika rehetra izay tsy maharaka ka miandry vaovao avy ety aminay dia tsisy koa. Satria rehefa tsisy ny jiro, izaho dia tsy mba mahay mi-connecte amin'itony plip plip ting ting itony a, satria sarotra anoratana amin'ny painty amin'ny seraserako ny tsy ordinatera. Zay tompoko ny momba ny baolina. Anosy anareo. Anareo Anosy a? Ya ahoana e? Indraindray hono misy ny fomba ahafantarana hoe voan'ny corona ianao nefa ianao tsy marary mihitsy a, dia tandremo fa ohatran'ny miha-mihintsana be izany ny volo. Andriamanitra anao. Kony e! Sao voloko izao mihintsana marina mafy dia tonga dia izay sy lery no mitovy. Fa ny lara mihintsana tsy fantatra intsony. Neny tsy mihintsana be ny volony. Ianao zao Ny miha maniry. mpanjaka manitsana Efa tsy fantatra intsony marina. Ny Ah, ana- misy fantatra ny ka, ana misy le volo hafa miha mihintsana. maniry hoa le izy fa Tiako tsisy kosa azany ilay tsy mihintsana casquette be le zany zany. manera tsy averinao taty amiko aty amizay. Zay no mahavoa anao. Hein? Casquette le zanako nalainy izy dia Eh ve ary tsara dia tsara iny casquette iny. Ie. Zay mahakasika an'le baolina teo larissa fa ho zahantsika ny tady ny tena vaovao Zay manko marim-pototra tena betsaka- ofisialy e. Hein? betsaka nanontaniana Ah, tao amin'ny inona marina mahatonga ny TVM Ah, atao amintsika tsy ny mandefa an'ilay lalao zany fa zay Atao aloha amintsika zany ny efa valiny. efa azo Ah. ambangovangony izay anankiray zay. Vao jerentsika Aty ny aminay tena ny valiny tompoko. Ie. Efa maninona tsy mandeha amin'ny TVM Fa ankoatran'izay a dia satria tsy mandeha. Ie, ny ankoatr'izay mahakasika ny resaka olan'ny tsy jirama ty fa mifandraika amin'ny jirama ihany. Olan'ny Nisy tsy fotoana tsika nimenomenona rano ry reto a, hein? Tsisy rano, tsisy rano. Zao moa ny orana avy be foana indray fa mahita rano tapaka izay aho, tsy haiko raha efa vita. Iny midina any Beririka iny, misy paompy vaky, misy tuyau tapaka any ambanimbany any ngambany an, dia miteraka rano mikorisa amin'ny arabe ilay izy an, dia Ianao tokony jerena malaky. mba jereo ny momba Satria misy an'ireny e. mikaikaika tsisy rano anefa Mhm, ireny eny. vaky fotsiny amin'izao. Tsy ireny vaky Mandeha fotsiny amin'izao, tsin. Eritrereto hoe iny izany mandeha adiny iray hoe efa inona no tsy fenon'iny, efa Zay. inona no tsy vitan'iny, efa nanasana inona sy inona avy. Zay aloha zao Zay. aloha no Latsa ankoatra ny fanasa- resaka hoe Sierra Leone sy Romotra mihitsy le olona amle Ah? hoe vadia ataon'lisany radio sport angaha le izy. Za aloha zany mangataka ny vaovao henoko tamin'ny omaly e, amin'ny hoe fotodrafitrasa samihafa misy karazana terrorisme mihitsy ny fomba filazana azy. Asio caméra daholo ny ala. Hein? Asio caméra daholo ny fotodrafitrasa mety hisy hila vaniny sy gafy. Izay ambadika politika misy lobbying. Asio caméra. Ankoatra ny caméra, caméra mandeha batterie chargena solaire. Panneau solaire. Dia alefaso any amin'ny tompon'andraikitra ny écran. Solaire. Vara io zany, vara. Asio vara zany any amin'ny ohatra hoe any amin'ny any amin'ny gendarmerie sy ny sisa. Torohevitry ny ahy io a. Mety manana ve ny tsy hisy, sponsor ve ny tsy hisy an. Asio miaramila sy polisy sy izay afaka miambina ihany koa ny fotodrafitrasa mampiahiahy rehetra ka mety hanimba ny resaka soa toavina sy ny soa atao ho an'ny vahoaka ny azonareo ilay tiako tenenina e. Ambeso e. Ambeso izay misy mbola tokony higafy fa Aza taitaitra nareo tompoko lahy sy tompoko vavy raha mampakatra an'ity zavatra ity eto ambony latabatra eto. Larissa. Ambeso! Ambesa, Ambesa hely! Ambesa, ambesa, tsy Ah, fa tena zay tokoa anie tsy Randriamasinoro. hoe inona? Aza miteny hoe 42 taona aty aoriana. 60, 60. Tonga dia dia avanceo any tonga fa tonga dia ho ataoko euro. Euro! Ty mba merenana ariary zato. Ah, misy mandamina ny vola miodina izahay tompoko ato anareo rehetra izay tsy mahanina any. Ah, dia mbola manohy kely tsika amin'ny resaka hoe ny fomba iresahana ny resaka vaksiny. Ny vaksiny a, isika olona, ny mpikarakara sy mpikirakira ny fahasalamana, ny dokotera ao anatin'ny resaka fitsaboana, Mba tsy hitenenako hoe saro-pady dia teneniko hoe sarotra. Ary isika rehetra, isika rehetra, isika rehetra dia tokony hiezaka mihitsy hihaino zavatra maro fa mahay manivana sy manavaka ny zavatra heno rehetra. Satria tsotra e, tsy hoe akory hoe misy manisy zavatra Hahatonga azy ho tsy mety mandry ny ronono etsy ho ery etsy, dia manomboka izao za tsy hisotro ronono intsony. Zavazavatra ohatran'izany manko no no zavatra manahirana amintsika tsy mahay mihaino, na tsy hetsin'ny alikaola ny sofina, na tsy hetsina tain'omby mivadika. Misy dikany izany teneniko izany. Dia izay satria ange mananina hono a, anina hono a. Ka no le le noho le izay Nefa mbola fitaizana sy fianarana ihany no fototra izany. Noho le izay zavatra izay dia nantsoina i Docteur Manitra ka ho avy eo izy rapitso. Hiresaka momba an'izany rehetrarehetra izany. Rehefa avy eo misy Docteur Manitra tonga dia tongava. Tonga dia misokatra ny radio tontolo andro sy tontolo alina. Rainibozy ara tonga mihitsy amin'le izay le adihevitra izay. Ka miarahaba antsika. Miarahaba an. Zay an. Arahaba. Salama tompoko. Arahaba koa dia arahaba. Arahaba Larissa, arahaba ry mpihaino. Satria ianao no tonga farany dia omena anao ny azo voninahitra. Mibahana, mibahana sy miresaha. Voalohany azo sotroina ve ny jino? Ianareo izay mangetaheta misotro jino. Sotroy rangahy dia soloinay fa inona ny olana amin'izany? Vidy indray izay ko. Docteur fa zay efa manana lobbying. Ah, misotroy hoa dia Larissa vidinay. no chef de lobby. Ah, Radada, azonao amin'izay le lobbying a. Ah, mbola misy fanazavana be dia be fanampiny moa ilay izy moa izany fa dia izay satria ny teny dia omena an'izay namorona azy ny voninahitra fa tsy andeha hamorona zavatra hafa indray tsika hoe tsindry vomanga e izao e lobbying. Rehefa mijery mivantana amin'ny Facebook koa anie dia ny olona ny olona samy olona koa misy misy manazava hoe ohatran'izao ny dikany, misy Ohatran'izao nge manazava izany koa ny olona lobbying sasany rehefa izany tena e. manaraka nareo. Ah, satria ohatran'ny hoe za zao nanazava teo a, ankapokapobem-javatra ny resahako teo fa misy fanazavana mbola mavesatra kokoa noho izay. Ohatra hoe le resaka tany le tery Ambodifasina zao a, misy fanazavana hafa tokony homen'le olona mihitsy zao dia mba hijerentsika hoe mankaiza sy mankaiza satria zavatra tena ilaina amin'ny resaka olana amin'ny fananantany a, dia tokony jerena hatramin'ny zetra ny zavatra mahazo an'le olona dia tantaraina. Satria mety ho ilain'ny rehetra ihany koa hoe aiza sy mankaiza dia naninona dia ao. Ny tian'i Radada anontaniana le omaly iny manko dia ao any amin'ny tontolo ambanivohitra izay anjakan'ny lobbying. Momba ny halatra omby. Aomby inona indray zany? Halatra omby. Ary misy tena fitambaran'olona mampisy an'ilay lobbying amin'ny fiarovany mafy mihitsy ny tombontsoany tsy ho very ka manjary misy fanoherana mihitsy ny lalàna, ny fisian'ny andrim-panjakana, fisian'ny mpitandro filaminana voalohany indrindra ary tafiditra ao anatin'izay lobbying izay ireto olona ireto, ny manana fahefana, ny mpitandro filaminana, indrindra indrindra ny mpampiasa vola amin'io fihariana maloto io. Ohatra, za tsy milaza hoe izy rehetra, ny-patron-omby ohatra, mpijirika omby ohatra, ny mpandray an'ireny omby ireny ohatra, manana lobbying matanjaka be mihitsy ry Ampiko kely zareo. Raimbozy fa ato raha sy tany lekôly izay no miteny hoe lobbying matetika fividianana olona. Tsy misy resaka vola aloha ao am-piangana. Izay mihitsy. Tsisy Eo resaka am-piangonana, vola. eh. Fa Ao resaka am-piangonana olona misy sy vola, eh. influence. Misy rakitra Olona sy tsy- influence no tena atao hoe lobbying aloha amin'ny voalohany. Izay. Izany hoe hevitra sy tanjaka. Izay vao misy resaka vola raha ilaina. Ankoatran'izay Andriamatoa Lanto Marius namana, hoy izy. Nazavain'i Bandekama mihitsy niala tany Ivato ry zareo nanao valivotaka tany Ebira. Goty anefa tsy mba niteny hoe valivotaka izany raha tany Ambato. Sianaka zay! Lanto Marius asianako goty. Ohatra zao valivotaka tany Vakinankaratra. Zay merina. De mpitsoka ovy azany. Tsy zany fa zao e. Tsy mandà mihitsy Andriamatoa raha namako tsy Lanto Marius mpitsoka a. Le ambadika lobbying tianao tenenina ao anatin'le izy no hazavao kokoa eo ambany eo satria izao. Izahay tamin'ny tany Ambatondrazaka dia tsy mba mieritreritra avy aiza sy avy aiza sy avy aiza izany fa Ambato. Raha tianao tenenina le hoe valivotaka dia mifanoratra azy dia V A L O a. O V O T A K fa tsy valy, valovotaka. Valovotaka. Zay a, voahitsy tsara ianao zay Andriamatoa Lanto Marius namako a. Misy hiran'i Zay ny Rakotsiana sy Tany ny fanazavana tiana tenenina dia izao, amin'ny ankapobeny, raha mandray an-tendrony ianareo rehefa miresaka, manjary tsy malala-tsaina ianareo ny dikan'izay. Izahay dia sianaka valovotaka tany Ambatondrazaka. Any ity Ravalovotaka. Ny reninay dia Betsimisaraka Mampitomany. tany Fenerivo Atsinanana, fa izahay Merina. Zany Ny nge fitiavana, dadanay a, fitiavana anie zany. dadanay a dia teraka tany a Zay Larissa. tany Soanieranivongo Misaotra a, an'i Larissa lehibe manao tany lobbying Soanieranivongo a. Izany hoe Betsimisaraka Ah. Avaratra izy zany. Eh, teraka tany izy fa izahay a dia avy any Hoy a Larissa eto avy any a amin'ny avy amin'ny dadanay a dia avy any Fihaonana Vonizongo dia avy amin'ny mamanay izahay a dia avy any ah, Tsahadinta. Ka izay zany a dia andriana somary reraka ihany. Ry namana rehetra mpiserasera Fa nga ty laza misy fitononana fiheviana ohatr'izany eto le. Alefa Larissa aty amiko foana ny cause. Larissa avy any Anjanahary. Zay raka tonga dia avaratra 100%. Namanay nge io e. Tsisy cause e. Valovotaka tamin'ny bira. Atsimondrano valovotaka bira. Ahoana? Ne nety tsara ve? Tsara ve? Ah eny ah fa iny zao tao am'le rivotra, le rivotra direct antsika. Fa nohazavain'i Eny e, Bandekama tsy maintsy tsara hita hono ihany iny eny e. Bandekama. Ah ah, fa le izy kosa aloha. Le hoe Le izy kosa valovotaka aloha. niainga avy any Ivato. Ao anatin'ny Zay, ao anatin'ny valovotaka. serasera sy fanalalahana ny sain'ny olona, satria raha tena jerena eto zao ah, tena i Bandekama angamba be loha indrindra. Zay vao zay vao za. Ma tsisy mihoatra ny goty kosa aloha e. Zany fa tena- 62 ny lohako, zay aloha. Eh, mbola resy a, 58 a. Ay ve? Elah nge zany mitovy am'le anah ihany kay. Ay. Ny anah rehefa Ho antsika sola rehetra zay miheno an'izany lobbying aloha zany a dia a valovotaka ny lohany Bandekama 62 a ny refin'ny loha miala 4 santimetatra eo ambonin'ny volomaso zany refesina dia iny ny refin-doha. Marihana fa tsy miankina amin'ny haben'ny loha aty ivelany ny hangezan'ny atidoha Mbola sy ny resiko iray intelligence. santimetatra Bandekama. Misy bandy kely loha Ya, sy fa eo danza be raha hanao calcul rapide. Misy mokondoha manko ty. Ao, ameo chiffre, 3 chiffres fa 3 chiffres. Misy Zao zao fa mokondoha. zao e. Ah, alefaso. Alefaso. Tonga dia omeo. Fa ianao no isaina mameko. Ah, teneniko anareo hoe ny intelligence rapide ohatr'izany. Omeo chiffre 3 fois 3, 3 chiffres fa 3 chiffres. 3 fois 3 fois 3. 15 fois 15 le. Eh ouais, 15 fois 15 e. Trois izany. 15 fois 15 fois 15. Trois chiffres, trois chiffres. Ohatra mahita an'i Ronaldo. Omeko lobby. Produit de neuf letsy Ora zany kote, a. ohatra mahita an'i Ronaldo le interdiction des stades, zany, interdit des stades. Ronaldinho kosa hoe. Ronaldo ka, Ronaldo Ronaldo interdit des mpaneta. stades zao. Ronaldo gasy. Ronaldo gasy. Ay vie Ronaldo. Eh, nareo kosa eny raha- Atalanta. Feriko fambay Djokovic. Djokovic dia manazava dia manazava tsy nahazaka ny Ronaldo. Tsy azoko mihitsy. Fa bandy mba mihetsiketsika mafy ery le daly. Ao anareo. Ny omaly dia tamin'ny telo sasany teo eo no tapaka ny jiro teny Ary tsy aminay. miverina ny anay raha tsy tamin'ny sivy sy Azonao fahatelony. le izy. Teny Tovy aminay jiaby koa. jiaby areo zany Ay tsika ve nareo anie. niara-maizina taminay. Dia Indro ny ny aizina tena olana manarona ny indrindra tamiko dia le firenena. nihinan-kanina. Ary ny Tsy aizim-pito hita ny mandrafitra vavako. ny tany. Tena tsy hitako ny vavako. Inona ary ty mamokomokotra. Vava anie tsy mba maizina Eric e. Hafa ny lalana. Tsika nareo misary hafa ny havana fa lalana. mihinan-kanina ila resahana. Hitanareo zany tenenina Hitanao zao, hitanao zao. Ah, zay misotro rano ka. Ah, Rainibozy misotro rano. Tsy mihinan-kanina zany kosa e. Tapaka maraina dia tapaka Ela hariva riva hono nivotaka aty amin'ny tany Zay tompoko te hiasa. Tena henjana koa zany. Ay, Tapaka nareo maraina nivotaka. dia tapaka hariva. Zay tompoko te hiasa. Ahoana ary zany valin-javatra teneniko zany? Za hoa efa niteny teo a, fa tamin'ny fotoan'androny, fitondrana tany amin'ny taona 2002 tany a, nanao délestage fa nisy fandaminana io. Misy tour io. Hatramin'izao a, Mody atao hoe hatramin'izao. tany tsy ilay- Fa tsika zany aloha tsy Mila jerena Afakiko foana, ny mila tany. banjinina ny ho avy. Angalana ny tsy fetezan-javatra, aleo kosa aloha mba apetraka izay zavatra izay e. Fa lasa Hafa lasa be ny lasa zay. lasa lasa eo amin'ny dimy taona iny. Zay tamin'izany fotoana izany, zay tamin'ny taona 2000 maha samy teny mihitsy fa raha nanana 20 Tena nahavita karazany. ny Iza no vita aloha RN 44 sa ny olona ny Jirama? Anah. RN7. Karaha koa zany. Zay mihitsy. Tratran'ny lobby inona ny valivotako nareo tompoko. Zany ohatra zany Mba ohatra tsory hoe matoa tsy vita izy io fa dia misy betsaka lobbying ato ao e. amin'ity fesin-javatra ity a Fesin- karazana mihitsy misy ity indray misy vavaka ho an'ny Jirama indray. Ay. Tompo ô, tolory saina sy hery ireo tompon'andraikitry ny Jirama hivahan'ny olana malaky. Amen. Karazany zany ato zany. Amen. Fa ny izy io ve nisy olona nanao hetraketraka no mahatonga an'izy io e? Dia zay angaha hono e. Dia tsy haintsika Ay, intsony. aza tonga dia mankany amin'ny lafy ratsiny ray olona fa ny fahateran'ireo Tolory fil aho na fitaovana mainty sy ireo mena mba- aza tahaka an'ilay sono tsy nanaovanay tary Ampasimbe mba hampaneno ny périphérique ny Périphérique sa téléphérique ny tianao? Périphérique. Ohatra Ay, miala ay. tsiny tompoko amin'ny fitovizana fanonana. Manana sub aho. Io sub io dia manana ny périphérique-ny. Dia ny sub dia mandeha. Ka rehefa tamin'ny voalohany aho nandefa an'ilay hiran'ny tarika Johary hoe trio tamin'ilay izy dia tsy nandeha ny périphérique dia ohatran'izao ny zavatra heno. Tsikatang, tsikatang. Vom, vom, vom. Périphérique. Misy Naninona indray za e? Inona no idiran'i Eric amin'izany? Nanao jeu de mots zay, nanao jeu de mots mots zay tamin'ny lahady tsisy atao de hoe téléphérique anaovana jeu de mots be dia be de fil électrique zany nahita. Na zay. De mbola misy anankiray hafa koa. Rehefa miafara mihiky nge Fa dia misy mety mahita daholo e. zavatra. Ah. Ohatra hoe politika kosa e. Périphérique, politika. Fa nareo efa Ah, ny nahita- périphérique ihany ny Any nahodikodina teo. Amerika, aty Afrika. Téléphérique ihany navadivadika teo. Fa inona ny fototenin'ny verbe mivanaka Rainibozy? Misy tsofoka ao. Misy tsofoka ao. Anona ve? Na, de lasa hoe vaka, lasa hoe vanaka. De inona mahatonga ilay solo bakaka mpihinam-baraka raha tsy dakana Misy tsy mety baka ao latsaka? de misy tsofoka haka. Tsara zany tsofokaka zany. Tsofokaka zany. Ty misy filazana maika aloha e. Misy rangahy anankiray Solo hono a, hevitra hono. misy rangahy anankiray a, namono Ary ny ainy eo sakana. amin'ny tetezan'ny Bekiraro eo a. Dia angaviana hono izay olona manana havana very lehilahy ilay izy a. Mba hijery sao dia mba le havanareo le Mbola izy. very ihany. Ah, ah. Alzheimer ve Ka zany? tsisy mahafantatra le olona ko. Alzheimer, Ah, antitrantitra. Dia tsy haiko. Ah, mbola tanora ka. Eny Mbola mety misy tanora ilay Alzheimer Sao dia mbola hoe dizina. Za koa teo zany manao exercice dia atoroko anareo manao aza misy miteniteny aho sady mitadidy acteur ao anatin'ny lohako a. Dia sady manao aza misy miteniteny aho mieritreritra film. Sary nomby amin'ny andro migaina aho omaly mijaly anio mitanaina Russell Crowe. Manao azafady amin'izay manan-tsaina Fila Gasikara Jennifer Lawrence izay ko lazaina. Aza misy miteniteny Sean Penn. Aza misy miteniteny. Sary entin'omby mitondra kapoaka alina maizina andro boka Robert De Niro. Ka rehefa teo dia samy voaroaka nazerazera ny eto vahoaka Terence Hill. Jamaica artiste. Ah, ah, za dia manome fanazarantena ho an'ny olona amin'ny resaka fitadidiana e. Satria zany tena anontanianareo le mec am'zany mpampianatra mitondra lohateny satria mpampianatra. De sara saretin'omby mankany amin'ny Algerie, miakatra midiny indray Tom Cruise, Roman Atkinson. Ny ale tsy azo misy miteniteny indray ny tsy haiko. Ny any Westbourne. Atoroko kely fotsiny ny olona satria ange mba manoro e. Raha ohatra misy endrik'olona tonga ao an-tsainareo ka tsy tadidinareo ny anarany, ohatra hoe mpanao baolina, efa fantatrareo ilay izy a. Tadidio tsara fa ny anaran'olona anankiray rehefa hitanareo ny endriny ka fantatrareo ny anarany dia ao an-dohanareo izy fa tsy tsy hoe tsy hita. Misy toetra na endrika mifanaraka amin'ilay Hitanareo izany anarany. bandy akama fa tsy tadidinareo ny anarany hoe Andrianabo. Dia izao, eritrereto ny tarehiny a. Dia esory teo izy aloha, dia mieritrereta an'i Larissa, mieritrereta an'i Remec, mieritrereta an'i Eric, mieritrereta an'i Rainibozy, dia avereno tampoka bandy akama, tonga dia tonga eo ny anarany. Fangaro ny tarehiny. Hainareo izany mety teneniko izany a. Ampiasao izay raha ohatra ka Tonga ao an-doha hanao nefa hoe lobbying izany, izany hoe Za le ny tiana hanao lobe an'izany fa tsy mety temporal tonga ao amin'ny droite. eritreretiko mihitsy. Ka le eritreritrao tsy maka an'le tena mampiavaka. Azo mijery an'le meka dia hoe ohatrohatran'ny tarehin'i Ah, za tonga de Mohamed Ali zany. Ny ahy tonga de Radama no jereko de ohatra hoe mety zany no. Ay mpanjaka. Mpanjaka, mpanjaka ive. Fa nareo ve efa nanao sarinareo ohatra hoe Rainibozy zao alaina le sary satria tsika manana Za efa nanao sary. dia avadika hoe tourner à 180 degrés zany dia ny ambony indray no ambany. Larissa zao alaina sarinao a dia avadika. Zay bandy Zany hoe amina inona? Maninona maninona dia Ino moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa moa kanefa dia. Ianao miraikitra e! Mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Ny tontolom-piainana. Orange. Vaovao be! Andramo ny Gino Icy, izay zava-pisotro manala hetaheta vita avy amin'ny dite natoraly. Aruna, téléchargeable sur Google Play, achetez et vendez comme jamais auparavant. Vous avez un projet qui peut faire bouger les choses? N'attendez plus. Soumettez votre candidature sur startupper.totalenergie.com.